Arahinao hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramoka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalypsy toko faha-21 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina, dia Jerosalema vaovao, nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa mihaingo hihaona vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramboka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramboka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalypsy toko faha-21 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina, dia Jerosalema vaovao, nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa mihaingo hihaona vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramboka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramboka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalypsy toko faha-21 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina, dia Jerosalema vaovao, nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa mihaingo hihaona vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9h30 alina eto amin'ny pejy Andramboka Izahao Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Aleloia, dia amin'ny fifaliana lehibe ry havana malala no hihaonana amintsika indray amin'izao fotoana anio izao. Faly be aho mihaona aminareo eto an, faly be mahita anareo an, ary dia fialantsiny no apetrakitsika voalohany aloha satria tara dia tara dia tara mihitsy ny fandaharantsika androany. Tsy mora ny manao zavatra ho an'Andriamanitra ary betsaka ny sakantsakana izay tsy maintsy nisedraina tao anatin'ny fanomanana izao alim-bavaka ataontsika izao. Izay alim-bavaka ampahatsiahivina ihany moa fa tsy mba zavatra tian'ny devoly mihitsy izany hankasitraka an'Andriamanitra, hanao fandaharana iray fotsiny hankasitraka an'Andriamanitra izany. Tsy sitraky ny devoly izany. Ka dia izany no mahatonga antsika tena niadiady mafy kely androany, izay vao tanteraka ilay, izay vao tomombana ny zavatra rehetra. Ny fotoana moa mandeha dia mandeha, maro ny fahasahiranana izay nitranga tao anatin'ny izany rehetra rehetra izany, na ny ara-potoana izany, na ny ara-pitaovana izany, Na dia ataoko ary hoe hanomboka isika teo an, mbola tapaka koa ny courant taty amin'ny tanànanay, dia niverina ni-redémarrer-na daholo ny fitaovana rehetra. Izany rehetra rehetra izany tompoko an, dia ialana tsiny amintsika rehetra rehetra. Na dia eo ary ny hoe nety hanomboka isika tamin'ny 8h30 an, tao anatin'ny fandaharana misandrata. Dia tsy tanteraka aloha izay noho ny amin'ny fotoana ka dia amin'ny manaraka indray amin'ny heriny indray tsika manao misandrata fa anao antsika hifantoka amin'ny alim-bavaka fiderana sy fankasitrahana sy fisaorana an'Andriamanitra ka dia mino aho fa dia mamela anay mianakavy kely nareo any mivady amin'ny fahatarana izay tsy azo hamaivanina akory fa dia azo antoka tokoa hoe tena ngeza dia ngeza nefa aleo tsika mahavita toy izay tsy mahavita mihitsy ary. Izay no zava-misy an! Dia ifaliantsika isaorantsika an'Andriamanitra, amin'ny maha alim-bavaka fisaorana azy hoe dia na dia izany aza dia isaorantsika an'Andriamanitra hoe mbola tonga eto daholo indray ihany tsika hanatanteraka an'izany alim-bavaka izany. Ka dia arahabaina isika rehetra rehetra, fiadanan'ny Tompo anie ho amintsika tsirairay avy an! Mahereza daholo an! Mahareta hatramin'ny farany. Hahafinaritra foana anefa ny fiarahantsika eto androany. Rehefa lasa ihany izy ity an, dia tsy maintsy lasa hatramin'ny farany. Ary dia hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Izay hataperana eto dia hataperany an, ary rehefa tonga ny fotoana, tonga ianao hoe reraka loatra ianao tena te hatory an, tsisy tsiny re tompoko fa dia tsofina rano nareo izay any alavitra mbola hiasa maraina nefa mivavaka ho anareo aho mba hanana fotoana sy hery ahafahanareo maharitra hatramin'ny farany ihany amin'ity androany ity. Omaly tsika nanana faniriana hoe hanomboka amin'ny 8 ora sasany dia hifarana amin'ny 12 alina. Androany tsika hiezaka ihany ny hifarana eo amin'ny amin'ny 12 alina mahery eo arakaraka ezahana tsy ho atao lava ny fotoana hitsinjovantsika ihany koa ny rahampitso-tsika izay fotoana mbola fotoan-dehibe koa ny andro sabata. Ny totona zoma moa ny fotoanantsika premier décembre tahaka ny fataontsika isan-taona dia izay no zavatra ho ataontsika androany. Faly be nefa aho mahita anareo ary dia mirary soa fiadanana Tompo amintsika tsirairay avy an. Dia ranabavy Sylvie izay ao Koety ao an, izy no niditra voalohany an tamin'ny tamin'ny fandaharantsika androany. Ranabavy Sylvie any Koety izay miaraka aminareo misitraka ny ny miara-misitraka ianareo an ny tsodrano androany an, ranabavy any Koety, Arabie Saoudite, any Oman, any Chine, any Madagasikara sy nareo rahalahy rehetra rehetra any any Chine, Madagasikara miara-misitraka an'ity tsodrano ity. Jeremia toko fahatelo amby 30 andininy fahenina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe dia ho indro tanterahako tokoa ny fanasitranana azy, eny, hositraniko izy ary asehoko aminy ny haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana. Raiso izany Sylvia fa ho anao aho izany tsodrano izany. Dia tahin'ny Tompo tsika rehetra rehetra. Arahabaina Sylvie Koweïty, Tojo Allemagne, Selina Rose Mina France, Razanasoa Sylvie Koweïty, Nambinintsoa Macrine Koweïty, Soameva France, Akikilonga France, Jesosy Noheriko Koweïty, Angelina Diamant Chine, Miria Randriamalala Madagasikara, Razanasoa Sylvie efa voateny teo, Ando Andria France, Marie Jo Etats Unis, nareo any Etats Unis sy Canada zao no mba tsy hoe misy impact be loatra le fahatarana be an, dia tahian'ny Tompo nareo, Angelina Diamant Chine, Zamina Camaradin'i Jesosy France, Rantanila Marie Charline Madagasikara, Artisanat de Madagascar, France, Kadakamalala, France, Bert Sava, Koety, Asan'ny Apôstôly, Madagasikara, Tahian'i Jesosy, Eric Arak, France, Tongasoa i Bert Sava, Koety, Razana Monica, Koety, Niana Mahenisoa, Italie, Tongasoa ihany koa Koda Léonie, Koety, Tongasoa i Tina Chérie Coco, Chine, Mamy Koety, Angèle Pagès, France, Mampionona, France, Aimé Manambotsoa, France, Angelina Suzelle, Suisse, Rodine Marie Koety, Misaotra Linah, tsisy tsiny Pasitera fa tsy mora ny manao zavatra, Alléluia, faly fa mandeha ny fandaharana, misaotra Linah, Tsiry Amboaramiel, France, Sandola, Koety, Dina Ravelo, Madagasikara, tongasoa, Bert Sava, misaotra anareo any Madagasikara, Koety, any Arabie Saoudite, nareo zao zany efa alina be mihitsy any, efa amin'ny 12 alina any aminareo zao, fa zao an, tsy zany hamaly fitia anareo fa Jesosy hanonitra ny harerahana sy ny fotoana laninareo. Rahantarina Marie Charline, misaotra anao ihany koa. Angela Arivelo a, Oman, efa tsy nahandry mihitsy fa dia tonga ny message hoe efa manomboka ve? Zao tsika vao tafatomboka ranabavy a, noho ny antony tsy dia niankina taminay loatra. Efa tsy andry hanao fiderana ndry misaotra Rinah a. Tahin'ny Tompo a, iza koa? Felana Rakoto a, France, Lovely Tina, France, Kodanela, Belgique, dia tahin'ny Tompo Ajaska Patici, France, Tojo Jesosy Mandrakizay, Alléluia, Allemagne, Tiana Rakotoarizaka, France, iza koa? Raiso mihitsy ny tsodrano Sylvie. Iza koa mbola azo arahaba tao? Mamy, izay daholo. Tahin'ny Tompo nareo rehetra rehetra, faly mahita anareo an, dia mahareta hatramin'ny farany an, daholo daholo isika tsirairay avy. Mialoha an'izany rehetra aloha dia ndao aloha tsika hivavaka aloha tsika. Hametraka ny fotoantsika eo am-pelatanan'Andriamanitra. Koa andao aho hampandrosoantsika ny anabavintsika Itody Rahonisoa eto Frantsa izy no hivavaka hametraka ny fotoana eo am-pelatanan'Andriamanitra. Tahin'ny Tompo zoky Itody hanao ny fitenenana. Tahin'ny Tompo Pasitera dia entin'ny Tompo isika mianakavy. Eny Jesosy malala ô misaotra Anao izahay. Nandresy izahay Jesosy na nisy ara ny sakantsakana ny nahazo anay anio hariva. Noho ny zavatra izay tsy tomombana ara-teknika sy ny asan'ny devoly koa ao anaty Jesosy satria raha manao programme ohatr'izao zay Jesosy dia hitanao fa manakantsakana foana le satana. Nefa dia mandresy foana izay Jesosy miaraka aminao. Misaotra anao izay Jesosy misaotra. Derainay ianao Jesosy. Eny, raha hanomboka ny fivavahana izay ataonay amin'izao vavaka fiambenana izao Jesosy, manatreha anay ianao eto. Fanahinao Masina anie hirotsaka aminay tsirairay avy. Ny ranao Masina anie. Hirotsaka aminay tsirairay avy, hanadio anay, hampahery anay, Ianao Jesosy malala anie eto ampovoaninay. Araka ny teninao hoe, Fa na aiza na aiza niangonan'ny roa na ny telo amin'ny anarako, dia eo ampovoaninareo Aho. Mino izahay Jesosy fa eto ampovoaninay Ianao. Eny, amin'izao fandaharana izao Jesosy, Ianao anie ny hanendry ny lelanay tsirairay avy izay mitondra ny Teninao masina, ny hira izay ataonay fiderana Anao, ny fankasitrahanay rehetrarehetra izay ataonay Aminao, ny salamo izay ho vakian'ny rahavavy malala mampionona atao eto amin'izao alim-bavaka izay ataonay izao. Ianao Jesosy dia eo anilanay foana. Tsy matahotra izay Jesosy fa manana anao. I Pasitera koa Jesosy hanao famelabelarana dia Ianao koa anie handrotsaka ny Fanahinao Masina ao aminy hanazavany ny zavatra rehetra rehetra sy ny fandaharana rehetra atao aminay indrindra ny toriteny izay atao eto. Ny izay mbola tsy tonga eto koa Jesosy ka mbola Te ho eto izy dia ianao anie mitarika azy ka ianao Jesosy malala no ampitoetra anay tsirairay avy eto. Eny fa na ny vavaka rehetra rehetra izay ataonay na ny firenena izany na ny vavaka samihafa izay atolotray anao dia apetraka eo am-pelatananao Jesosy. Voninahitra anie atolotray anao Jesosy malala. Aleloia Amen. Ianao ny Yahweh, Andriamanitry ny fanekena. Amin'ny fony ankohoka ny fanatona. Eto izahay Manerana ny tany anaranao lehibe. Dia hanao fanekena mandrakizay aminy aho, dia tsy hitsaharako ny fanasoavako azy, ary ho fampahorana ahy dia hataoko ao am-pony kosa, mba tsy hialany amiko. Aleloia. Tsy haiko ianao any an-tokantrano any fa mihaino an'ilay hira tena torotoro ny foko an. Tena tena angatahantsika mampionona hanao an'iny hira iny rahampitso ao amin'ny sabata amin'ny fotoam-bavaka rahampitso. Fa tena mahafinaritra ilay hira. Tena manandratra an'Andriamanitra. Ary isika moa tsy hanao afa-tsy androany an, tsy hisy hira mitaraina androany. Tsy hisy hira fangatahana androany fa androany dia hira fisaorana avokoa no ho henointsika eto androany. Androany moa hibahana bebe kokoa, hisy toriteny ihany tsika rehefa avy eo, hisy toriteny ihany tsika rehefa avy eo an, fa ny tena hibahana androany tsy toriteny fa ny tena hibahana androany dia fisaorana sy fankasitrahana. Aleloia. Ary tsy vitsy nareo an, izay isaorana anareo be dia be. Tsy vitsy nareo fa tena betsaka ny nandefa fankasitrahana, fisaorana an'Andriamanitra. Hijery tenin'Andriamanitra vetivety tsika, anisan'ny toriteny hotorintsika rehefa avy eo izy ity fa hovakiko aminao ihany nefany, mialohan'ny hidirantsika amin'ny programa manaraka. Hoy ilay tenin'Andriamanitra manao hoe, ao amin'ny Salamo faha-66, andininy faha-13, dia anisan'ny ataontsika anaty toriteny rehefa avy eo izy ity, toriteny fohy. Fa andao ange vakiko aminao aloha ity teny ity manao hoe, amin'ny anaran'i Jesosy, Salamo faha-66, Aleloia, andininy faha-13, hoy ilay tenin'Andriamanitra manao hoe, hiditra ao an-tranonao mitondra fanatitro hodorana aho. Efaiko aminao ny voadiko, izay notononin'ny molotro sy naloaky ny vavako, fony aho azom-pahoriana. Ateriko aminao ho fanatitro-dorana ny matavy mbamin'ny setroky ny ondrilahy, hanatitra omby sy osilahy aho. Isika matetika rehefa ao anaty olana. Isika matetika ry havana rehefa ao anaty ady. Dia inona no zavatra mitranga? Mailaka be mihitsy ny vavantsika miteny, Jehovah, raha zahako no afaka amin'izao olana izao. Jehovah ô, raha zahako no tahianao amin'izao zavatra lalovako izao. Dia misy teny ao aorianan'izay, hanao an'izao aho, hanao an'izao aho, izao sy izao sy izao ny ataoko. Androany, ny zavatra ho ataontsika androany dia izao. Tsy zavatra sarotra. Ny zavatra. Notenenina teto an, tato anatin'ity tenin'Andriamanitra ity, dia hoy ilay tenin'Andriamanitra, hiditra ao an-tranonao mitondra fanatitro-dorana aho. Efaiko aminao ny voadiko, izay notononin'ny molotro sy naloaky ny vavako, fony aho azom-pahoriana. Ateriko aminao ny fanatitro-dorana ny matavy, ho fanatitro-dorana ny matavy, mbamin'ny setroky ny ondrilahy, hanatitra omby sy osilahy aho. Inona ny ondrilahy sy osilahy ho aterikintsika ho aterintsika androany? Mino aho fa sarotra amintsika ny hitady an'izany. Andriamanitra tsy te hanome antsika zavatra sarotra. Andriamanitra, isika no mangataka amin'Andriamanitra zavatra tsy possible amintsika, isika izao mihitsy mahafantatra hoe tsy possible. Ary ireo zavatra rehetra angatahantsika amin'Andriamanitra, itadiavantsika an'Andriamanitra ireo, dia zavatra antenaintsika daholo hoe tsy antenaintsika ho azo. Marina izany sa diso? Dia tadiavintsika ao amin'Andriamanitra ireo zavatra ireo, fantatritsika tsara fa impossible ny zavatra angatahantsika. Fa kosa, rehefa mitodika amin'Andriamanitra isika, Dia manam-pinoana isika fa possible io. I Jehovah tsy ohatr'izany. Andriamanitra, rehefa mangataka zavatra amintsika, dia zavatra azontsika atao ny angatahany. Andriamanitra tsy hangataka amintsika mihitsy hoe hitondray kintana ety amiko ety. Andriamanitra ry havana dia mangataka aminao zavatra tena azonao atao ary tsy sarotra aminao. Afy Abrahama, sarotra ny nangatahan'Andriamanitra taminy hoe eto aty Isaka zanakao. Na dia tamin'io Salamo faha-66 io ary, mbola sarotra ny hahita an'izany hoe hitondra fanatitro dorana, hitondra ondry lahy matavy aho izany dia hitondra omby sy osy lahy matavy, dia hila kitay aho, dia handrehitra afo aho, dia hanao alitara aho, hitondra hahatonga ny setriko hiakatra eo amin'Andriamanitra. Fa tsy izany no nangatahana tamintsika androany. Tao anatin'ny iray volana teo tsika na mahery no nanentana ny amin'ity andro androany ity. Haleloia. Ny fanentanana izay nentintsika dia hoe raha misy aminareo nahatsapa izy fahasoavana Andriamanitra nandritry ny taona. Dia izao, tsy mila afo ianao, tsy mila kitay ianao, tsy mila osy lahy ianao, tsy mila omby ianao, tsy mila ondry lahy ianao, fa ny any anatin'ny fonao. Haleloia. Ny any anatin'ny fonao no andeha ho aterintsika ho an'Andriamanitra eto androany. Za io zao an, ny mba hiteny an'io koa hiditra ao an-tranonao hitondra fanatitro-dorana, ny ahy zao ny fanatitro-dorana entiko, za tsy nahavita feo, tsy nahavita nanoratra tononkalo aho, tsy nahavita an'izany aho, fa ny fanatitro-dorana entiko eto androany dia ny tenako, dia fanatanterahako an'ity fandaharana ity. Betsaka taminareo no nanohana ny antso nitondra ny fanatitra hodorana. Ety am-piandohana dia miteny anareo aho, nareo rehetra izay nandefa fanatitra hodorana, any amin'ny fiafaran'ny fotoana dia misy valim-pitia, Aleloia, atolotra anareo rehetra rehetra. Misaotra anareo, misaotra anareo satria raha nanentana izahay an, tsy ho anay Fa nanentana anareo izahay mba hahatonga anareo ho tahian'Andriamanitra. Satria ny fankasitrahana an'Andriamanitra, ndana ange ianao mankasitraka olona e, mankasitraka olona ianao an, mahita mahita fitia amin'iny olona iny ianao. Mino aho fa tsy misy olona mihitsy hoe handeha hankasitrahanao dia hamely anao daka na na hiteny ratsy anao. Fa mahita fitia amin'iny olona iny ianao. Andriamanitra anefa no ankasitrahantsika eto ry havana. Any amin'ny faran'ity fotoana ity, mialohan'ny hamaranantsika azy, dia hisy ranom-bavaka manokana. Aleloia. Mba hampahatsiahivintsika izay alohan'ny hifaranan'ny fotoana sao dia variana amin'ny fotoana nanenjika ny fotoana an-tana teto ka izay no hadino. Valim-pitia ho anareo rehetra izay nandefa fanatitrodorana. Dia ny fisaorana sy ny fankasitrahana izay noentinareo. Nalefanareo soratra moa ilay izy, nisy taminareo nividy audio no nalefanareo, saingy natambatr'tsika natao voix off anankiray ao anatina audio nataon'i Mampionona no andrenesantsika azy. Ka manasa anareo ary manomboka eto. Maromaro ihany an, minitra maromaro fa ho elanelantsika hira kosa izany fankasitrahana izay ho atao eto izany amin'ity androany ity. Dia teny aminao ary aho manao hoe, alao hery an, tsy hoe alao hery fa akamamio, akamamio fa misaotra Tojo ampatsiahivo mihitsy rehefa avy eo. Rehefa hiteny hoe hamaraparana ny fotoantsika dia hanonona an'izay ranom-bavaka ho anareo rehetra rehetra nahafoy fotoana nandefa fankasitrahana satria dia mila tolorana valim-pitia nareo satria nafoy ho an'Andriamanitra. Zava-dehibe ny fankasitrahana nataonareo hanaingoantsika an'ity fandaharantsika. Inona ary nataontsika teto raha olona iray nareo no nitondra fankasitrahana? Dia vavaka fiambenana tsotra ihany fa androany alina fankasitrahana androany. Alim-bavaka fankasitrahana sy fiderana an'Andriamanitra ho an'izay rehetra nahatsapa sy nahatsiaro fa notahian'ny Tompo izy tamin'iny taona 2023 iny. Rendez-vous antsika manaraka raha mbola tsy tonga Jesosy, premier décembre 2024, ho avy eto indray tsika. Ary tsofiko rano ianareo rehetra rehetra izay nitondra an'izany fanati-pisaorana izany. Ny 2024 anareo an, tsy isalasalako ny itenenako anareo fa ho tsarovan'Andriamanitra ny ora sy ny segondra sy ny minitra sy ny andro mitambatra ho volana mitambatra ho taona amin'io 2024 io ho asosan'Andriamanitra. Satria nahoana? Hamaly fitia anareo Andriamanitra. Ianareo izay tonga rehetra manatrika eto amin'izao alim-bavaka izao. Fotoana no laninareo eto, aina no atotonareo eto, satria miari-tory ianareo. Andriamanitra hamaly fitia anareo. Lasa ary tsika. Miandoha finaritra daholo an. Hiditra amin'ny fankasitrahana tsika, avy aminareo ihany reto an, fa tsy avy amin'iza akory. Mihainoa finaritra daholo an, isika rehetra rehetra. Misaotra Anao, Jehovah Tompoko. Ny fanirian'ny reniko izay nananana ahy tamin'izay fotoana izay. Isaorako Anao, Ray. Ny andro nitsiriako tao an-kibo tao, isaorako Anao. Ny naha olona ahy izay namboarinao, isaorako Anao. Ny nilatsahan'ny tavoniko ho isan'ny olonao, mbola isaorako Anao. Ny fahazazako sy ny fahatanorako, ny lalana nizorako nitondranao ahy, isaorako Anao Ray. Ny lasako, ny nioko, ny ho aviko, ny otako izay nibebahako dia isaorako Anao. Ity vatako izay milina mihodina, voakajy tsy mifandona na mitrosona, fa mirindra sy milamina, tena isaorako Anao. Ny fanahiko, ny saiko, ny aiko sy ny heriko, narindranao ka tsy afeniko, isaorako Anao. Ireo tantarako tanaty lavaka, ny any ny anioko izay tsy misaraka, fa ato anatiko ao Anao manavaka, misintona ava hiavaka, isaorako Anao. Ny batisa sarobidy, izay tsy nanerena fa safidy, lasa lova tsy voavidy, isaorako Anao. Ny ankihy iray manontolo izay miavaka eto amin'ny tontolo, tiako loatra fa feno Anao Andriamanitra hatramin'izao, tena isaorako Anao. Ity taona ity dia feno fitahiana, niavaka tamin'ny taona rehetra nirina. Nomena ho ahy ny soa sy ny tsara, ary koa ity zanaka amam-para ka misaotra anao. Ny ampitson'ny ankohonako dia atolotro ho fanolorako ny voady izay notononiko fa tiako ianao. Dia tena hoe misaotra anao. Lasa izay fa izao. Tsy ho foana ny fisaorana ao anatiko ao, fa izaho dia tsy hitsahatra ny hisaotra Anao, satria izao taona izao dia manambara fa tena soa Ianao, ka misaotra Anao. Ary ny taona vaovao izay ho avy izao dia hofenoiko Anao izay hanjaka ao anatiko ao. Ny zanako, ny vadiko, ny fiainako sy ny hoaviko. Fenoy ny tsodrano soa ho ankohonanao tokoa, ka isaorako sahady ny anarana masinao, tena hoe misaotra anao. Amen. Voninahitra ho an'i Jehovah Ray Malala, Tompon'ny Sabata, fa tena nahita sy nahazo fitahiana mahatretrika sy fahasoavana nirotsaka tamin'ity taona ity teo amin'ny fiainako. Na mafy aza ny sedra dia mpandresy foana za. Niaraka tamin'i Jesosy Kristy Tompon'ny Sabata, teo sady nianatra no miasa. Tsy mba vizan'izany mihitsy. Tsy miasa week-end, nefa talohan'ny nahalalako ny fandaharana an-dranoka izao dia miasa week-end foana. Fa amin'izao dia deraina Jehovah Ray Malala Tompon'ny Sabata fa na fahasalamana dia tena sitrana soamatsara deraina Jesosy Ilay mpanasitrana fa tsara sy lehibe Izy tsy foiny tananao fa mahavonjy Ray ô tsy lalitalovana ny sofinao fa mahare ho an'i Jehovah Ray Malala rery ihany ny voninahitra Haleloia Amen Soa Meva. Voninahitra ho an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy ary ny Fanahy Masinao Jehovah Andriamanitra fa dia Fankasitrahana lehibe indrindra no atolotro anao satria feno zava-mahagaga isan'andro ny zavatra asehonao eo amin'ny fiainako. Ary tsy izay tiako ihany no ataonao tonga amiko fa izay rehetra sitraky ny fonao dia tanterahinao amiko avokoa. Ka ny hany zavatra azoko avaliko anao Ray malala dia Ray malala tia ahy dia ny fiderako anao. Koa hiezaka aho Ray ô hidera anao. Hanome voninahitra Anao, hiankohoka sy hanompo Anao hatramin'ny farany, miaraka amin'ny haterako. Koa matoky ny Fanahy Masinao hanohana sy hanome hery ahy hanatanteraka izany rehetra izany, Sy izay rehetra sitrakao ka tsy voalazako. Misaotra Jehovah Ray Malala sy Jesosy ary ny Fanahy Masina. Aleloia. Amen. Ho tapitra indray ity ny taona. Hiherina izany afaka volana iray monja andro vitsivitsy sisa no isaina. Isaorako an'ilay Nahary nanomezany ahy an'ilay na nanomezany anay mianakavy fahasalamana nandritra izay taona 2023 izay ary vatana tomany. Betsaka ny zavatra niainana tanatin'izany. Tao ny mamy, tao ny mangidy. Tao ny mafy sy ny ady kanefa tao anatin'ny voninahitry ny Tompo, ny fahasoavana daholo no niainana izany. Isaorako azy indrindra nanomezany asa tsara ahy tamin'ity taona ity, ka hitohizany izany amin'ny taona vaovao 2024 io indray. Amen. Ny olona toa mimenomenona fa mafy ny taona 2023 ity, fa izahay kosa toa tsy mba naheno an'izany. Tsara ny Tompo izay. Izay mba ventim-bavaka isan'andro hoe, Tahin'ny Tompo foana isika ary arovany isan'andro. Amen. Tena hoe velom-pisaorana izahay nanomezana ity fandaharana andramoka izao satria tena nanova tanteraka ny fiainam-panahy sy ny fiainanay izany. Maro ny tiana lazaina fa misaotra foana Tompo ô tamin'izay nataonao rehetra. Misaotra foana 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 isan'andro isan'ora. Amen. Zany hono ny vokatry ny fony tiana Chérie Coco Jesosy a! Alléluia. Faly be ny tenako ry hava-malala hizara anareo rehetra ny fahasoavana sy ny fitahiana rehetra azoko hatramin'izay efa-taona izay. Voninahitra ho an'Andriamanitra mahery indrindra Amen misaotra Jesosy malala o. Betsaka tokoa ry havana ny fahasoavana azoko teto amin'ity fandaharana kely andramoka izao fa tsara Jehovah. Aleloia. Tao ny fitahiana ara-panahy, valim-bavaka avy amin'ny asako izay tena tiako sy tsy nampoiziko momba ny taratasy, examen, permis, code, brevet an-janako, fianarana tsara, formation izay tena tsy nampoiziko fa tanteraka. Aleloia! Misaotra Jesosy ô! Fitahiana ara-pahasalamana misaotra Jesosy fa raha tsy ny fahasoavanao tsy salama tsara ohatran'izao ny tenako. Aleloia! Fitahiana momba ny fanaovana pasipaoro taratasy miaraka amin'ny miaraka amin'ny voa. Voatasy vita soamatsara daholo ara-potoana haingana indrindra misaotra Jesosy malala haleloia faniriana handeha Mada tanteraka soamatsara haleloia misaotra Jesosy ny fihaonana sy ny faniriana tamin'ny olona izay tena tsy nampoiziko tanteraka soamatsara misaotra Jesosy malala misaotra Jesosy noho ny valim-bavaka rehetra ny moto anjanako asa ny fianarana Misaotra noho ny fitahiana ho azy telodahy salama tsara foana sady hendry no mianatra tsara daholo. Misaotra Jesosy malala. Aleloia. Misaotra Jesosy noho ny fitahianao resa-bola, sakafo, fahasalamana, tsara lalandava ho anay mianakavy kely. Aleloia. Misaotra Jesosy malala. Ny amin'ny fiarovanao ny fianakaviako rehetra noho ny fitiavanao, fitahiana, fahasoavana masina lalandava atolotra ho azy ireo. Mankasitraka koa Jesosy noho ny fiarovanao ny tokantrano. Ny fiarovanao anay mianakavy kely. Misaotra be dia be ny tenako ry Pasteur mivady misaotra anareo noho ny fitiavanareo anay tsisy fetra, fananarana tsisy fetra, fitondrana am-bavaka tsy misy fetra. Mankasitraka indrindra Pasteur mivady. Andriamanitra anie hamaly fitia, hamaly fahasoavana ho anareo indrindra. Haleloia. Amen. Misaotra an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy noho ny fitiavany sy ny famindram-pony mbola velon'aina amin'izao anio izao. Fijoroana vavolombelona tena isaorako an'Andriamanitra tamin'ny zavatra nataony tamiko nandritry ny ity taona ity izay tsy voatanisa satria Narary aho dia nositrana. Nisedra olana novahany noho ny heriny rehefa mivavaka sy mangataka tamintsika tao anaty groupe izay maharesy. Valian'i Jesosy foana izay vavaka angatahako. Amin'ny nisy fotoana tao amin'ny agence. Efa mandalo eo akaikinay ireo polisy hanambotra olona nefa arovan'i Jesosy foana satria efa natetika izy ireo nanambotra olona teo akaikinay nefa tsy tonga teo aminay izy ireo. Deraiko Jesosy satria araka ny teniny hoe avahako ny manompo ahy sy ny tsy manompo ahy. Nanao fifadian-kanina izaho tamin'izay tena hitako fa mahery Andriamanitra. Noho ny vavaka nasandratsika satria rehefa lasa niasa aho. Maro ny olona tratran'ireo polisy ireo. Tena nihaino vavaka Jesosy. Ka izao mbola eto aho, isaorako Azy izay indrindra koa ireo fianakaviako ireo arovany. Ary rehefa mandalo fahasalamana sy tranony koa ary vahany ny olana maro samihafa. Maro koa ny zavatra tiako ho azy dia ataony tanteraka foana. Aleloia. Tena mahery sambatra miaraka amin'i Jesosy, indrindra ny fiarahantsika mivavaka. Misaotra anareo vady sy ny groupe izay maharesy koa miara mifanotrona vavaka sady mifampahery anaty groupe sy ao amin'ny MD koa mahatsiaro tsy irery aho satria nareo koa mananatra manitsy amin'ny zavatra tsy mety manoro ny ara-panahinay mba tsy ho variana amin'ity fiainana mandalo ity satria raha tonga Jesosy mba ho anisan'ny olona hitsena azy koa izay. Misaotra Jesosy, misaotra anareo koa fa fitiavana izany. Haleloia. Amen. Ry Tompoko sy Andriamanitro Ianao sanatro Ary anandratako Izany fanahiko Ho ianao Namaly vavaka Sy namelona indray Ity reraka am-panahy. Izay nahita Ankehitriny no bahana Tena afaka izany. Misaotra an'i Jesosy za fa hatramin'ny niverenako tany amin'ny Pasteur tamin'ny Pantekosta 2023 teo iny dia niova ny fiainako. Za dia tokony hihinana fanafody mandrakizay nefa rehefa nanao analyse dia nivaly fa tsy mila tohizana intsony ilay fanafody. Deraina Jesosy. Valim-bavaka azo faharoa koa dia nangataka dérogation ny fianaran'ny zanako roa lahy za dia nivaly ary voaray soamantsara amin'ny fianarana tiany avy izy ireo. Deraina Jesosy. Aleloia. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Za no novetsovetsoiko ny haingo nirina Andrianasolo Jesosy a. Aleloia. Amen. Misaotra an'Andriamanitra lehibe indrindra fa nanome anao sy ny ankohonanao fa tena fitahiana lehibe ho anay ny fisianareo. Za manokana dia tena faly fa taloha nivavaka ihany fa tena hoe teto amin'ny Aky Radio no tena nahitana aim-baovao sy fitoniana na ara-batana na ara-tsaina. Mankasitraka koa ireo groupe izay maharesy sy ny mpandray anjara rehetra tamin'ny fitondrana am-bavaka. Misaotra an'Andriamanitra amin'ny fahasalamana, fitantanany ny fiainana rehetra, ny asa aman-draharaha sy ny fivelomana rehetra. Tena tsy voatanisa raha ny fahasoavana fa dia misaotra azy ary mbola samy milaza fa vonona mandrakariva hono i zoky Marc Elia handeha hiaraka aminy ary manaiky ny fanamboarany sy ny famolavolany. Amen. Izaho Barthel dia mankasitraka indrindra an'Andriamanitra Ray Tsitoha sy Jesosy Kristy Zanany sady Andriamanitra tamin'ny fahasoavana lehibe izay tsy azoko vidiana mihitsy tamin'ny niantohan'ny aiko hatramin'izay. Na nisy aza ny olana, nisy ny tsy fahalavorariako dia tsapako teo foana Jesosy Kristy. Tsy niala tamiko Izy. Nanampy ahy amin'ny fitezaina ireo ankohonako. Nampianatra ahy hatrany Izy tamin'ny alalan'ny fandaharana Andranoka Izaho. Mahatsiaro nanana tombony aho amin'ny fanakekezana an'Andriamanitra noho ny fandaharana mitondra fampianarana ho ahy ho fitezana ny fanahiko. Betsaka ny soa azoko. Niala amiko ny fahatezerana sy kizitin-dava noho ny tenin'Andriamanitra nitoriana tamiko. Tsy voatanisa hoy aho ny soa azoko tamin'Andriamanitra fa dia fankatelemana sesehena no atolotro Azy ambony indrindra. Tokony homeko Azy fa mbola hanara-dia an'i Jesosy Zanany foana aho ary hanompo sy hanao izay tratry ny aiko aho amin'ny fanompoana an'Andriamanitra iray. Haleloia. Amen. Fisaorana ho an'Andriamanitra amin'ny zavatra nataony tamiko. Misaotra Jehovah Andriamanitra sy Jesosy Kristy Tompo ary ny Fanahy Masina. Mbola velon'aina sy nomeny fahasalamana. Misaotra Jesosy fa mbola velon'aina ny fianakaviana. Misaotra Jehovah Andriamanitra sy Jesosy Kristy ary ny Fanahy Masina fa mbola miasa aty Koety. Tena isaorana ny Tompo. Misaotra Jesosy, narary zahay mianakavy fa sitrana. Amen. Tena tsy voatanisa ny fahasoavana nomenao ahy Jesosy a. Tena isaorako ny fitantananao ahy. Misaotra Jesosy nanomezanao Pasteur mivady nampianatra anay hitory teny soam-pianarana, lalana fahamarinana tena misaotra Fanahy Masina. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, ny dera, ny laza sy ny voninahitra. Haleloia. Amen. Jesosy malala ô. Misaotra anao manokana aho Jesosy fa mbola afaka manao izao fisaorana izao. Tsy ampy ary tsy mahavaly ny zavatra ataonao eo amin'ny fiainako isan'andro isan'andro izao fisaorana ataoko izao. Tsara amiko ianao Jesosy ô. Tsy mendrika tokoa aho nefa mbola asehonao amiko foana foana izany fahatsaranao izany. Betsaka ny zavatra nangatahako taminao nefa mbola mihoatra lavitra noho izay zavatra nangatahako no nomenao ahy. Efa manomana valim-bavaka ho ahy sahady ianao alohan'izao nangataka taminao izao. Alohan'izaho nangataka taminao. Betsaka ny zavatra nampanahy ahy, nampatahotra, nampitebiteby, fa izaho Jesosy a, tsy mbola narary ahy, tsy mbola nanary ahy izany ianao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao. Misaotra Jesosy ô, ampy ahy ny fahasoavanao. Tsy voavaliko ny zavatra ataonao amiko. Na hanoratra ato foana ary za isan'andro isan'andro, isaky ny minitra, isaky ny segondra hoe misaotra Jesosy. Tsy mbola ampy ny fisaorana Anao izany. Fa nefa kosa Jesosy a, Ianao mahita ny ao anatin'ny foko lalina any, izay feno fisaorana sy fankasitrahana lalina. Tiako tena tiako tena tiako Ianao Jesosy a. Za hanao vetsovetsom-po ny zandry Jonathan a. Haleloia. Amen. Misaotra an'Andriamanitra lehibe aho noho ny fitiavany, famindram-pony isan'andro isan'andro. Natolony anay mianakavy. Tsapa, azonay tsapain-tanana, Aleloia, ny fahasoavan'Andriamanitra velona ka. Tsy haiko ny tsy hisaotra, ny ara-panahy, ny fahasalamana, asa, ny fianaran'ny zanako sy ny maro samihafa Aleloia. Misaotra Jesosy malala indrindra ô, sady mpanao ny tsara, ho Azy ny dera laza anioka ho mandrakizay. Aleloia. Amen. Misaotra an'Andriamanitra lehibe fa mbola velon'aina soamatsara ny vady aman-janako. Nomeny sakafo sahaza sy fahasalamana, mbola nihinana sy voky tsara ary mbola nianatra ohatran'ny ankizy rehetra. Ny asa mandeha tsara misaotra Jesosy dia ny voninahitra sy ny dera dia anao irery ihany. Mankasitraka anareo foana ihany koa. Ianareo eny mianaka, voninahitra ho an'Andriamanitra. Aleloia. Amen. Izany hono ny vetsovetsom-pon'ny zoky Alain mianakavy Jesosy a. Aleloia. Raisiko fifaliana sy fahasoavana lehibe ho ahy no hizarako amintsika ny fitahiana sy ny fahasoavana izay nomen'Andriamanitra ahy. Voalohany, isaorako an'Andriamanitra aloha ny fitiavany sy ny famindrampony, fitantanany sy ny fiarovany. Misaotra an'Andriamanitra satria mbola namindrany fo. Misaotra an'Andriamanitra mbola nomeny tombon'androm-pahavelomana. Misaotra an'Andriamanitra mbola afaka manoratra ity message ity. Misaotra an'Andriamanitra amin'ny fofon'aina rivotra madio mivoaka tsy miditra ary havaozina isan'andro. Misaotra an'Andriamanitra na dia mandalo olana sy an-tsaina aza indraindray, tsy avelany hitanondrika fa avoakany mpandresy hatrany. Misaotra betsaka Jesosy malala fa mbola afaka mihinana sy misotro izany Fabiola. Misaotra betsaka Jesosy malala ô fa mbola afaka mitepo ity foko ity. Misaotra betsaka Jesosy fa notafianao hery sy tanjaka fahasalamana. Misaotra betsaka Jesosy malala fa narovanao ny ankohonako. Mbola notafianao hery sy tanjaka fahasalamana izy ireo. Misaotra betsaka Jesosy fa nampahitanao fitia amin'ny mpampiasa ahy. Misaotra betsaka Jesosy fa mbola tsara be ny karamako. Misaotra betsaka Jesosy fa nomenao patron tsotra malemy fanahy za aty amin'ny tanin'arabo aty. Misaotra betsaka Jesosy fa mbola omenao fahafahana hanompoko Anao sy hanaovako ny asanao aty amin'ny tanin'ny arabo aty na dia miasa mafy aza. Misaotra betsaka Jesosy fa tanteraka sy vita soamatsara ny tranoko any ambanivohitra. Misaotra betsaka Anao sahady ihany koa ny amin'ny trano faharoa izay nataoko ao amin'ny ville na dia mbola tsy vita aza ny tranoko izany. Efa isaorako Anao sahady satria izay natombokao Jehovah Andriamanitra ô tsy maintsy vitainao. Haleloia. Misaotra betsaka Jesosy malala be fitiavana fa tsy mahavita teny irery aho fa eo foana ianao miahy sy manampy. Mbola be dia be ny fitahiana sy ny fahasoavana izay noraisiko fa tsy voatanisa fa maro. Voninahitra ho anao irery ihany. Amen. Mankasitraka indrindra anareo Pasteur mivady amin'ny fitarihana sy ny fampianarana rehetra. Alléluia. Amen. Endrey ny sento tokana ahy. Faly fa tonga eto alohanao. Hitsaoka sy hanome voninahitra e, ho an'ilay Jehovah Andriamanitra e. Nisafidy aho hoe inona no atolotro. Nandinika ela, hany ka maina ny molotro. Ela ela tsisy na dia hevitra iray nandalo afa-tsy hoe maninona raha atao tononkalo? Tiako loatra ny hisaotra anao noho ny soa rehetra vitanao. Ity taona ity dia taom-pitahiana ho ahy sy ny fianakaviany. Tamin'ny telovolana voalohany izao dia tsy nitsahatra nioty ny fitahianao. Ohatra fotsiny tamin'ny asako e! Ndry niakatra ange hoa ny karamako e! Tamin'ny telovolana faharoa indray, nisy olona nandalo olana mahamay. Nitaraina nangata-bavaka izy fa tena resy, fa vetivety foana hoa izy dia mpandresy. Tamin'ny telovolana fahatelo, nisy olona tena nampalahelo. Narary mafy sy nalemy vizana, fa rehefa nivavaka dia sitrana. Tao anatin'ny telovolana farany, nisy ilay mpiara-miasa nampitomany fa nesorina ohatry ny tsy teo satria nampahory ahy nampitoreo. Ndry tiako loatra hoa ilay Jehovah malala izay mandray ahy ho zanaka malala. Resy lahatra aho ry retsy fa tiany satria miaraka amiko ny fifaliana. Sombintsombiny fotsiny ireo, izay rehetra nolazaiko aninkeo, fa raha ny soa rehetra vitany tamiko dia vava arivony mila indramiko. E, tahaka ny isan'ny kintana ny fitahianao. Izaho aloha dia heniky ny fahatsaranao. Raha mba ezahana bataina, ngamba dia tapaka ny falahiny. Ambarako anao fa tsara ho an'ny Tompo. Faingàna re e! Handao mba hiara-hanompo. Dia ho hitanao maso ny fahatsarany, indrindra moa fa rehefa tonga any an-danitra any. Jehovah malala ô! Mamy ny foko ianao. Izao no mba vetsovetso tao anatiko tao. Ianao ilay tiako amin'ny foko manontolo, ny amiko rehetra afoiko anao daholo, hoy i Tojo sy Jesosy mandrakizay. Amen. Nahatsapa tena aho mihoatry ny hatrizay. Tsisy hatazona anao na ireo zavatra nataoko nandaozanao ahy. Tsy voatery tsy ho lavo aho vao tia ianao. Nahatsapa tena aho mihoatry ny hatrizay. Misy tafiotra tsy ho resy aho. Reko ny feonao miantso hamonjy ahy anaty rivotra mahery. Namaky onjan-drano zaho tsy hanahy. Feo anilako ianao mihoatry ny hatrizay. Ianao Jireh Ampy ianao Jireh Ampy ianao Tsy hanan-tahotra aho na inona hiseho Jireh Ampy ianao. Mandrakizay ampy ianao Mandrakizay Woo! Mandrakizay ampy ianao Mandrakizay oh oh. Tsy ho adinoko mihitsy ny famonjenao ahy Teo an-tendrombohitra aho no nampahitanao ny voninahitrao. Aza manalavitra ahy raha tsy lafatra aho. Tsy ho adinoko mihitsy izay nataonao ahy. Jireh, Jireh, ampy ianao. Jireh, ampy ianao. Tsy hananao, Tsy hananao na inona hiseho ianao. Jireh, ampy ianao. Mandrakizay, ampy ianao. Mandrakizay, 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 ampy ianao. Mandrakizay, malalanao aho sady voafidy. Amen. Fantatro izaho sy izay lazainao ahy. Malalanao aho mihoatry izay fantatro rehetra. Ampy ianao. Malalanao aho sady voafidy. Fantatro izaho sy izay lazainao ahy. Malalanao aho mihoatry izay fantatro rehetra. Ampy ianao. Malalanao aho sady voafidy. Fantatro izaho sy izay lazainao ahy. Malalanao aho mihoatry izay fantatro rehetra. Ampy ianao. Ampy ianao, Jehovah Mpamonjy anay. Ampy ianao. Ampy ianao. Ampy ianao. Ampy ianao. Jireh, ampy ahy Ianao. Nanilily tany an-tsaha no tsy avinao. Mihoatra izany izahay, mihoatra izany izahay. Na ny vorona any an-tsaha mikarakara anao. Mihoatra izany izahay, mihoatra izany izahay. Na nilily any an-tsaha no tsy avinao. Mihoatra izany izahay, mihoatra izany izahay. Na ny vorona any an-tsaha mikarakara anao. Mihoatra izany izahay, mihoatra izany izahay. Na nilily any an-tsaha mikarakara anao. Mihoatra izany izahay, mihoatra izany izahay, mihoatra izany izahay. Eritreritro sy ny fisainako ny herinao, ny herinao. Mihoatra izay eritreritro sy ny fisainako ny herinao, ny herinao. Mihoatra izay eritreritro sy ny fisainako ny herinao, ny herinao. Mihoatra izay eritreritro sy ny fisainako ny herinao, ny herinao. Ampy ianao, ampy ianao, ampy ianao, ampy ianao. Jireh, ampy ianao. Jireh, ampy ianao. Tsy hanan-tahotra na inona izay fianao. Jireh, ampy ianao. Tsy hanan-tahotra na inona izay. Jireh, ampy ianao. Haleloia! Misaora an'i Jehovah ny fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko misaora ny anarany masina. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary aza misy adinoinao ny fitahiany rehetra. Haleloia! Amen Andriamanitra Ray Jehovah Tompon'ny maro ô, saotra dera haja voninahitra dia ho Anao irery ihany. Misaotra tamin'ireo fahasoavana maro be tsy voatanisa nomenao ho ahy sy ny ankohonako nandritra izay 11 volana izay hatramin'ity anio ity. Ianao dia tsy mitsahatra mandrotsaka ny fahasoavanao ho aminay Jesosy malala ô. Tsy nisy andro na dia iray aza ka tsy nihinananay fa nomenao sahaza, eny mihoatra aza, mihinana intelo isan'andro izay nomenao rano fisotro madio, mitafy tsara ary mbola nomenao hery sy tanjaka sy fahasalamana hatrany ahafahanay miasa. Isaorana Anao koa ny asa izay nomenao anay Jesosy. Fa misy olona anie tsy misy asa e! Ny iray trano e! Sady mbola manofa trano ihany koa e! Fa izahay dia tena hoe nafahanao. Ary tena mahatsiaro sambatra manana anao mpiahy ny fiainanay Jesosy malala o! Indreto za sy ny ankohonako. Tsisy hoe narary mafy izahay ka niditra hopitaly. Misy ihany ny tsy fahasalamana fa nandalo fotsiny ihany izy ireny. Isaorana izany rehetra izany. Ankehitriny dia maro ireo olona mamoy fo noho ny hakiviana sy ny tsy fisiana. Fa izahay Jesosy sambatra be manana Anao mampahery anay mandrakariva amin'ny alalan'ny Teninao izay omenao anay isan'andro. Isaorana Anao izay rehetra izany rehetra izany. Isaorana Anao koa ny fanananay an'ireo ray aman-dreny am-panahy izay mitarika anay sy mikolokolo ny ara-panahinay. Dia Pasteur Rado Rakotosalama mivady. Tena sambatra tokoa anie Jesosy manana azy ireo e! Tsy toy ny izao ny fiainam-panahinay raha tsy teo izy ireo. Koa dia misaotra Ray o. Jesosy malala o! Ndry maro anie ireo zanak'olona tsy mianatra ankehitriny amin'ny fiainana sarotra e! Fa ny zanakay Jesosy dia mbola avahanao hatrany, mianatra tsara ary tena arovanao na mivoaka na miditra. Na aiza na aiza misy azy ireny, izahay dia tsy mahavita n'inon'inona aminy, fa dia tahianao mandrakariva izy ireny, ary arovanao amin'ny loza rehetra ankehitriny Jesosy malala. Dia faly izahay manana Anao, izay tena tia anay, mpiaro anay, mpamonjy anay, mpiahy ny fiainanay, mpamatsy anay, mpamelona anay, ary koa mikarakara anay. Misaotra fa tena heniky ny fahatsaranao sy ny fitiavanao ary ny fahasoavanao ny fiainanay mianakavy. Aleloia. Mankasitraka Jesosy fa mbola nomenao tombotsoa sy fahafahana mbola afaka mividy zavatra ao an-tokantrano ary mbola afaka hanangana trano ihany koa. Misaotra fa noho ny fitahianao manokana ny fahasalamanay sy ny asanay no nahavitana izany fa tsy avy amin'ny herin'ny tenanay. Mankasitraka indrindra Jesosy fa tsy nisy namoy aina izahay mianakavy fa mbola velona aina hatrampamonjena noho ny famindramponao. Misaotra Anao nanome rivotra madio ny fo anay, rano madio nosotroinay, notahianao ny tananay mbola afaka mihetsika, afaka miasa ny tongotray, afaka mamily, ny masonay mbola mahita tsara, ny sofinay mbola mandre tsara, ny vavanay mbola nosokafanao, ny fonay mbola mitepo tsara, ny lalan-drà mikoriana tsara, izany anie Jesosy e! Fitahiana avy aminao daholo. Tsy hainy tsy hisaotra sy hankasitraka. Ary hanome voninahitra ny anaranao. Mankasitraka indrindra Jesosy a, ny mbola nitehirizanao ahy fa tsy nafoinao ho amin'ny fihemorana na ny fiverenan-dalana aho. Isaorako anao no mbola hitantananao ahy hatrany hatrany. Sambatra aho Jesosy, mbola mahita fifaliana mandrakariva ao aminao satria Ianao dia tena tia ahy sy ny ankohonako. Tsy ampy ny fotoana hitanisana ny fahasoavana sy ny fahatsaranao Jehovah ô. Maro loatra ireny ka tsy tambo isaina Aleloia! Mankasitraka anao foana Jesosy malala o! Fa tena afa-po, nety be taminay mianakavy ny fitondranao sy ny fandaminanao ny fiainanay, ka na ny mora, na ny sarotra, na ny mamy, na ny mangidy dia fisaorana mitafotafo no atolotro anao satria ny zavatra rehetra miseho eo amin'ny fiainanay dia misy antony avokoa ary ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa Ka izany indrindra no hiderako sy hanomezako voninahitra ny anaranao indrindra, amin'izay mbola hitondranao sy hitantananao anay mianakavy kely mandritra io volana farany amin'ity taona ity. Misaotra sahady amin'izay mbola omenao anay sy izay atolotrao anay. Aleloia. Amen. Inona no havaliko an'i Jehovah noho ireo soa rehetra nataony tamiko sy ny ankohonako? Raiso Jesosy ô ny fisaorana. Haleloia. Amen. Misaora an'i Jehovah ny fanahiko sy izay rehetra ato anatiko. Misaora ny anarany masina. Misaora an'i Jehovah ny fanahiko ary aza misy adinoina ny fitahiany rehetra. Aleloia. Misaotra anao aho Jehovah Andriamanitro. Ny amin'ny soa rehetra izay nataonao ho ahy nandritra an'ity taona 2023 ity. Aleloia. Maro dia maro tokoa izy ireo. Raha tsy hiteny fotsiny aho, ny amin'ny niarovanao ny vady aman-janako, ny fianakaviako tsirairay avy ka salama tsara izy ireo. Narovanao tamin'ny aretina sy ny loza maro samihafa. Ny zaza dia nisalama tsara daholo ary mitombo vatana sy saina ara-dalàna tsara daholo. Ny zandriko vavy dia nahazo zaza tamin'ity taona ity. Zaza salama tsara. Ary mbola arotsaka ao aminay mandrakariva ny fitahianao. Haleloia. Izany rehetra izany Jesosy ô, dia mbola noho ny famindram-ponao. Haleloia. Misaotra Jehovah fa mbola tsy diso hava-homana izahay. Mbola manana trano ialofana. Mbola miaina tsara ohatran'ny olon-drehetra. Aleloia. Misaotra Jehovah fa mbola notahianao ny asa aman-draharahanay, indrindra fa ny asako manokana izay tena nisy olana tokoa satria dia efa nitady hevitra mihitsy ny sefoko ny androahana ahy nefa tsy nahomby izany tetikadiny izany. Nampisehoanao afa-pandresy hatrany aho satria miaraka aminao. Amin'izao aho dia milamina tsara ao am-piasana. Izy indray no lasa misiona. Aleloia! Misaotra Jehovah fa nomenao fandresena izahay momba ny ady tany amin'ny tany tany Madagasikara tamin'ity taona ity. Sady nosokafanao tamin'ny fomba tsy takatry ny saina ny lalana mankao amin'ny tranon-dRomana, izay ady efa tena nandreraka azy efa an-taonany. Aleloia! Misaotra Jehovah ô! Fa raha nangataka taminao ato anatin'ny fivadikanina tamin'ireny covid ireny hoe mba ho afaka hanao vacances any Madagascar ankalalahana dia notanterahanao izany faniriako izany tamin'ity taona ity Jesosy Aleloia. Misaotra Jehovah ny amin'ireo rehetra ireo izay sombintsombiny ihany ankoatran'izay mbola tsy tadidiko nataonao tamin'ity taona ity fa ny tena lehibe isaorana anao Jehovah dia mbola nitehirizanao ahy tao anatin'ny fahamarinana hatramin'izao Aleloia. Misaotra Jehovah ô. Fa lehibe tokoa Ianao, ary tsy misy maharombaka tokoa izay eo am-pelatananao. Amen. Ny voninahitra dia very ho Anao irery ihany. Haleloia. Misaotra an'Andriamanitra lehibe aho ary feno dia feno tsy voatanisako eto raha ny zavatra nataon'i Jesosy amin'ny fiainako hatramin'izay ka mandraka androany. Tamin'ny alalan'ity vondrona Akiradio ity, misaotra anao aho Jesosy malala tamin'izay rehetra nataonao tamin'ity taona 2023 ity ary izay mbola nataonao indray ho ataonao indray amin'ny taona manaraka rehetra na ny amiko izany na ho amin'ny mpanomponao izay mitarika anay eto, na ho amin'ny ankohonako sy ireo fianakaviako izay rehetra mpikambana ato. Marobe Jesosy ny nataonao. Nanao mihoatra lavitra noho izay nandrandraiko sy noheveriko Ianao. Isan'ny fantsona hitahiana ahy ilay kira teo, ary tsy nanenina ahy niditra tato sy manaraka ny fandaharana eto satria hita ary azoko tsapain-tanana ny valim-bavaka eto ary ny fotoana rehetra eto dia fanovozan-kery avokoa. Mankasitraka Anao avy aty am-poko lalina Jesosy malala. Izay rehetra nanaovako fangataham-bavaka teto dia tsy ary nisy tsy nivaly fa tena nazahoana valim-bavaka daholo. Eny fa na dia izay noheveriko fa tsy hay atao sy sarotra aza dia nasehonao Jesosy fa hay atao ny zavatra rehetra ka rariny ary mendrika indrindra ho Anao ny fisaorana feno sy fankasitrahana. Mankasitraka indrindra ihany koa Jesosy a, ny amin'ny nifidiananao an'i Pasteur Rado mivady ho fantsom-pitahiana ho anay eto. Ianao anie no hamaly fitia azy ireo hatrany hatrany, ary hanao mihoatra lavitra indray ho azy ireo, na amin'ny hosotra na amin'ny fahasoavana na amin'ny fitahiana. Dia ho anao irery anie Jesosy malala ny voninahitra mandrakizay. Bangoko teny tokana, ny hamaranako ny fisaorako dia ny hoe tsy nanenina niditra tato amin'ny Aky Radio na dia noheveriko fa sarotra tamiko izany 3 taona lasa izay tsy ho ahy irery fa indrindra koa ho an'ny vady aman-janako. Tahiana ho ary tahiana ny ankohonako sy ny fianakaviako. Fanjim-pitahiana ho anay ny Aky Radio. Jesosy anie hitahiry ny Aky Radio sy ny mpikambana rehetra ho aminy mandrakizay. Haleloia Amen. Hoy i Zoky Fahombiazana Fitahiana Hanitra Clarisse. Everybody, stand and help me welcome Travis Green, everybody. You've done so much for me. I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. When you hear. Completely. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Come on, everybody. What shall I render to Jehovah? Hey! For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done. What shall I render to Jehovah? Lift your hands. Miracle. One more time. Double church. Hey. Direct. Lift your hands. You alone deserve the glory, Jesus. You alone deserve the praise. For the last time. What shall I render? Come on, let him know. Jehovah, for he has done so very, for he has done so very much. He's done so much for you. What? What shall I render to Jehovah? To Jehovah. Come on, everybody declare. For he. Mamiko indrindra ianao. Endrey ny fahatsaranao Jehovah Andriamanitra Raiko. Tsara sady be voninahitra ianao. Ny anaranao irery ihany no nahavonjy ahy sy azoko ireharehana eo amin'ny fiainako. Aleloia. Androany hankasitraka indrindra anao Jehovah Andriamanitro satria nomenao fahasalamana fo. Raha sendra tsy salama aho, miantso anao Jesosy malalako dia omenao fahasalamana. Aleloia. Betsaka ny karazana ady nolalovako tamin'ity taona 2023 ity. Fa tsapako fa niady ho ahy ianao Jehovah Andriamanitro. Tsy navelanao ho afa-baraka aho. Jesosy ô, Aleloia! Ary tsapako be fa manavaka ny mpanomponao ianao na dia tsy mendrika aza aho. Aleloia! Mampandresy ahy foana ianao. Misaotra anao aho Jesosy malalako amin'ireny ady sy fandresena nomenao ahy. satria mahalala lalana tsara ho ahy Ianao. Aleloia. Nomenao hery sy fahitam-pitia aho amin'ny asako. Aleloia. Vita ny tranoko tamin'ity taona ity. Isaorako Anao izany Jesosy malala o. Misaotra betsaka Jesosy amin'ny zavatra rehetra nataonao amiko sy ny ankohonako rehetra. Aleloia. Voninahitra ho Anao irery ihany Jehovah Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina. Tiako Anao Jesosy a. Tian'i Sandola hono Ianao Jesosy a. Ary izay rehetra ilaiko ao aminao aho, zavatra manana Anao. Aleloia. Hatramin'ny farany Jesosy a. Za sy ianao ao. Amen. Ry Jehovah Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, tonga eto anatrehanao anio hidera sy hanome voninahitra Anao satria mbola notahininao, nomenao fahavelomana nandritra ity taona 2023 ity izay mianakavy kely. Tsy mba nataonao nahatratra anay ny loza, fa teo foana ianao niaro anay. Nandalo tsy fahasalamana, aretina, izay tena niverimberina matetika mihitsy fa soa fa teo ianao Jesosy, nitondra fanasitranana ka tena afaka tanteraka izany noho ny fiasan'ny herinao taminay. Notahianao manokana ny fanahinay. Mbola tsy tafasaraka taminao tamin'ity taona 2023 ity. Ary tsy navelana ho latsaka ny lavaka izahay. Mankasitraka anao ihany koa ny amin'ny ankohonana nomenao ho ahy. Mbola mijoro ny tokantranoko satria teo ny fahasoavanao izay mbola niaro hatramin'izay. Mankasitraka tamin'ireo fanadinana izay nataon'ireo zanako izay samy afaka soamantsara avokoa ary nisy koa aza ny mention très bien. tao anatin'izany. Ianao daholo no anton'izany rehetra izany satria zanakao sy asan'ny tananao tokoa izahay. Dia averinay ho anao ny voninahitra Jehovah Ray malala o. Mbola mankasitraka anao ihany koa aho fa mbola velon'aina ireo ray aman-dreniko sy ireo ray tampo amiko. Tsy misy tratran'ny loza ireo nandritra ity taona ity fa darovanao ny amin'izany rehetra izany. Misaotra ihany koa fa mbola notahianao foana ny asanay. Tsisy vava homana izahay fa mbola notahianao ny sakafonay. Nomenao trano itoerana izahay izay tsy mba tsy handoavanay ny hofany izany omenao anay. Maro dia maro Tompo o. Tsy tambo isaina ny fahasoavanao teo amin'ny fiainanay fa mbola eo am-pelatananay avokoa izay rehetra omenao anay. Ny rivotra iainanay, tsy nisy tany am-ponja izahay, ny masoandro niposaka taminay foana. Ny torimaso nataonao ampy anay haleloia tena maro tsy voatanisa Tompo malalanay o tsy adinoko ihany koa Jehovah o ny mankasitraka anao ny amin'ireto mpanomponao dia izy mivady sy ny groupe izay maharesy izay nataonao fitaovana hivavaka ho anay mianakavy kely nanampizorana ihany koa ianao anie Jesosy namaly fitia sy hampitombosotra azy ireo tsirairay avy satria Tsy voavalinay raha ny fitiavana sy ny vitan'izy ireo taminay. Mba raiso ankasitraho eo amin'ny seza fiandriananao izao vavaka fankasitrahana atolotro anao izao Jehovah malala o. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovan'i Zolkeke an'izany vavaka izany o Jesosy a. Aleloia. Amen. Jehovah Andriamanitra Rainay be fitiavana ô. Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo Ianao. Tena feno fifaliana sy faharavoravoana ny foko hidera sy hisaotra ny anaranao masina indrindra satria dia mbola notahianao izahay. Ka mbola velon'aina daholo tamin'ity taona 2023 ity. Na izaho sy ny ankohonako, na ny fianakaviana rehetra, tsy mba nandre loza izahay na dia iray aza tao anatin'ny fianakaviana hoe maty, fa tena mbola namindranao fo. Haleloia! Tsy haiko ny tsy hitsaoka anao ny amin'izany. Ny fahasalamana, hery sy tanjaka. Betsaka ny marary mafy fa izay mbola salama tsara. Tena tsy mba nisy tamin'ny ankohonako nanitsaka na dia ny varavaran'ny hopitaly aza. Tsy nisy izany satria noho ny famindramponao lehibe izany. Tsy nisy loza nanjo anay. Tsy nisy lasa tany am-ponja izahay, na ny fianakaviana, aleloia, mbola mitafy tsara. Mbola tsy nisy andro ka hoe tsy nanan-kohanina izany izahay fa nomenao mihoatra sady manana ampy ampy aza, aleloia. Mbola mijoro ny tokantranoko. Mbola misy dada, misy mama, misy zanaka, aleloia, tena faly be za nomenao an'ireo vady aman-janako ireo satria nomenao fahendrena izy ireo Jesosy a. Isaorako anao isan'andro satria maro ny tokantrano potika, miaina ao anaty karazan-javatra maro amin'izao. Tsara loatra ianao Jesosy malala o! Tsy misy azoko oharina aminao sy ny fahalebiazanao. Mankasitraka anao koa fa mbola mijoro ny ara-panahy. Mbola tsy tafaverin-dalana fa mbola notazoninao tamin'ny tanam-pitiavanao. Haleloia! Deraiko ianao Jesosy malala o! Misaotra ny amin'ny tehirizanao anay hatramin'izay. Mankasitraka ny amin'ny tari-dalana izay ataonao Fanahy Masina ka nahafahako nanao ny asanao. Mankasitraka tamin'ny talenta izay nomenao ahy. Ampiasaiko ireny mba hanaovana ny asanao satria tsy tamin'ny heriko izany na ny fahatanjahako fa avy aminao daholo ireny. Aleloia! Averiko ho anao ny voninahitra Jehovah malalanay ô! Mankasitraka fa raha mba raha nahomby ny zavatra izay nataonay dia Ianao no anton'izany rehetra izany. Mankasitraka anao ny amin'ireo examen maro izay nataon'ireo zanako tamin'ny asany ka nahombiazany tamin'izany. Nampisondrotra ny grata amin'ny asany, sady koa nahitany fitia teo anatrehan'ny patron-ny. Haleloia! Ianao daholo no anton'izany. Tao ihany koa ny fiara izay nomenao anay tamin'ity taona ity. Na dia efa nomenao iray aza izay talohan'io, dia nataonao tonga roa izany ankehitriny. Deraina Ianao Jehovah malala satria mbola noho Ianao daholo izany rehetra izany. Mankasitraka Anao ihany koa fa mbola nomenao asa sahaza ihany koa ilay zanako izay tsara tokoa. Noho ny asa izay nataony teo aloha. Haleloia. Ho anao foana ny voninahitra Jehovah ô. Isaorako sy ankasitrahako anao manokana ihany koa ny asa izay nomenao ny vady. Mankasitraka anao aho satria mbola mitoetra amin'izany asany izany izy ankehitriny, dia noho ianao Jehovah Andriamanitro. Noho ny fitahianao sy ny fiarovanao. Haleloia, deraiko hatrany ianao ary tsy hangina mihitsy raha tsy ianao no hampangina azy. Haleloia. Isaorako anao manokana. Mankasitraka anao ihany koa ny amin'ilay zanako farany fa na dia izy irery aza no gasy telo tao an kely tao an-dakilasy dia mbola nataonao niavaka satria dia anisan'ny zaza mahazo mari-pankasitrahana amin'ny ben'ny tanànan'ny faritra misy anay izy. Haleloia! Tena nanavaka azy ianao satria zanaky ny mpanomponao izy. Mankasitraka Jehovah malala ô! Efa hankasitraka anao sahady aho Jehovah ô, ny amin'ny zavatra lehibe izay andrasako aminao, izay tena fantatrao fa tena manan-danja eo amin'ny fiainan'ilay zanako tokoa. Haleloia! Efa faly sahady ny foko hanandratra anao sahady amin'ny satria fantatro fa Andriamanitra tsy mba olona ianao ka handainga, na zanak'olombelona ka hanemy. Moa efa nilaza va ianao ka tsy efainao? Na efa niteny va ianao ka tsy ho tovinao? Haleloia! Ianao. Hainao atao tokoa ny zavatra rehetra Jesosy malala ô, mahatoky anao foana amin'ny zavatra rehetra aho Haleloia. Tsy ho adinoko velively ihany koa ny mankasitraka eo anatrehanao ny amin'izy mivady eo amin'ny Aky Radio Andranoka izao, izay nampiasainao mitaiza ny ara-panahinay, mananatra anay, mitarika anay amin'ny lalan'ny fahamarinana, mampianatra anay, miarotoro anay, mivavaka ho anay, manorotoro anay. Tsy mitandro hasasarana fa mitady izay hahasoa anay foana. Mankasitraka Jehovah malala ny amin'izy ireo fa raha tsy teo izy ireo dia tsy toy izao ihany koa izahay. Jehovah malala o hamaly fitia be dia be an'izy ireo anie ianao. Hanokatra lalana amin'ny fitehirizan-danitra fitehirizan-tsoa koa anie ianao ka ho arotsaka ao amin'izy ireo sy ny ankohonany hitombo sy fahasoavana hatrany mbola handeha lavitra amin'ny asan'Andriamanitra amin'ny fotoana lany taminay anie ianao ihany ankohonany ihany koa Amen Haleloia. Ihany koa ny mankasitraka eo anatrehanao Jehovah malala ô ny amin'ny groupe izay maharesy mankasitraka ny amin'izy ireo tsirairay avy amin'ny firaisam-po firaisan-tsaina fitiavana vavaka izay ataon'izy ireo tsirairay avy koa ho amin'ny fotoana rehetra. Notehirizinao hatramin'ny farany anie ny hafanana ao anatin'izy ireo tsirairay avy ka raha ho avy ny andro izay hiavianao eny amin'ny rahon'ny lanitra dia samy hiakatra hitsena anao avokoa ny tsirairay avy. Amen. Mino aho Jehovah malala fa tonga eo anatrehanao izao fanati-pisaorana nataoko izao ka ho ankasitrahanao. Aoka eo anatrehanao, aoka hankeo anatrehanao mandrakariva toy ny ditin-kazo manitra ny fivavako. Ary ho toy ny fanatitra hariva ny fanandratako ny tanako, Salamo 141, andininy faharoa. Haleloia, Amen, hoy i Zoky Marie Jo Vonifanja. Amen. Fitiavanao, fitiavanao manaraka ahy ny androko dia eo an-tananao. Rehefa mifoha maraina mandra-pody masoandro mihira io faranao aho. Isan'andro ianao dia mahatoky. Isan'andro ianao dia tsara, tsara foana. Ny andro iainako eto an-tany dia entiko hiderana anao. Ny fonao no manahy ahy. Isan'andro ianao dia tsara, tsara foana. Ny andro iainako eto an-tany, entiko hiderana anao. Voninahitra ho an'Andriamanitra ary amin'ny fahasoavana lehibe nataony tamiko. Tsy haiko ny tsy hisaotra sy tsy hidera ary hanome voninahitra an'Andriamanitra. Faly ny foko satria nomeny tokotany, nomeny tany fambolena, omby, tsy niteraka. Rehefa nivavaka aho dia nangataka tamin'Andriamanitra mba hisy zanaka dia deraina Jesosy fa nanan-janaka. Efa teraka. Isaorako Azy izany rehetra izany. Betsaka ny zavatra nataony tamiko ka tsy haiko ny tsy hidera sy hanome voninahitra ho Azy. Dera sy laza natolotro Azy irery ihany. Haleloia. Amen. Fisaorana mitafotafo no atolotro Anao Jehovah Ray Tsitoha. Nanomboka volana janoary ka hatramin'izao tsy mbola narary ka nandeha hopitaly aho. Aleloia. Misaotra Jesosy. Ny asa azoko daholo ny karamako. Notahian'Andriamanitra tamin'ny asako. Tsy nisy olana. Aleloia. Misaotra Jesosy. Nitombo ny karama sady tsy takatry ny saina ny fiasan'Andriamanitra tanatin'izany. Aleloia. Betsaka ny zavatra niriko ka nomen'i Jehovah. Azoko ny moto, vita ny trano, mbola nahazo tanimbary, aleloia! Nitsahatra tsy niasa iray volana sy tapany, ka betsaka koa ny fandaniana, ny ny fiadanana sy ny fahasoavana nataon'i Jesosy tamiko tanatin'izany, aleloia! Nangataka asa ary nomen'i Jesosy ahy asa izay nangatahako, mahafinaritra ahy, aleloia! Misaotra Jesosy o! Be loatra ny fitahiana ka tsy voatanisa, dera, laza ary voninahitra anie ho Azy irery ihany. Aleloia! Misaotra Anao Mamie Jehovah Andriamanitra Mpanao ny tsara. Amen. Fisaorana sy fiderana ary fankasitrahana an'Andriamanitra Tompon'ny zavatra rehetra. Amen. Misaotra Azy aho tamin'ny fitondrany sy fitantanany ny fiainako sy ny ankohonako nandritra ity taona 2023 ity fa tena maro ny zavatra nataony nandalo teo. Nandalo teo ny nangidy fa teo foana Izy. Nisy ny ady maro fa tsy mbola nandao ahy ilay Andriamanitro. Nampaherina tamin'ny ady na tamin'ny tomany, fitsapana izay nisy, nandalo fotsiny ireny. Nahita fitia tamin'ny asako rehetra aho. Ary mbola nomen'i Jesosy asa hafa ihany koa. Salama tsara izaho sy ny ankohonako. Ny rano, ny sakafo, ny fitafy, ny fialofana dia nomen'Andriamanitra anay. Tsy nisy zavatra izay tsy ampy teo aminay. Voaloha ny écolage-n'ny mpianatra. Nisy koa ny tsy fahasalamana fa teo Jesosy nanasitrana anay mianakavy. Ny zanako nahita asa, aleloia! Tao ny zanako izay naditra fa rehefa nentina am-bavaka teo anatrehan'Andriamanitra dia niova ilay zanako. Voninahitra lehibe mihitsy ho an'i Jehovah. Mbola isaorako azy manokana na teo aza ireo zavatra maro be nasehony tamin'ny fiainako, ireo adidy ireo sy ny adidy maro be izay mbola isaorako azy fa mbola tafajoro za tamin'ny taona 2023 ity ary mbola angatahako sy antenaiko Azy indray ny 2024 manontolo raha sitraka Jehovah. Amen. Aleloia. Maro tena maro ny fahasoavana ary famindram-po avy taminy nandritry ny taona, eny fa izay mianakavy mbola velon'aina izao dia mbola isaorako ny anarany foana. Isaorana ihany koa ny fitezana sy ny fiaraha-mivavaka izay mikolokolo ny ara-panahy. ary ireo rehetra izay nataon'Andriamanitra fitaovana niasana. Andriamanitra dia miara-miasa amin'izy ireo ary mamy sy mihaino vavaka, mamaly sy mihaino vavaka izay natao sy mbola atao ho Azy irery anie ny voninahitra sy ny dera ny laza rehetra. Izaho hilaza amin'i Jehovah hoe, Fiarovako sy bateria fiarovana ho ahy Izy, ary Andriamanitro izay itokiako. Aleloia Amen Voninahitra ony omeny zandrinabinà ho an'Andriamanitra irery ihany sy Jesosy Kristy izay nanatanteraka ny zavatra rehetra Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra no hiderako sy hankalazako ary fisaorako an'Andriamanitra androany zoma voalohan'ny volana desambra 2023 tamin'ny fiarovany sy ny fitantanana. Nandritra ny taona 2023, izaho sy ny ankohonako rehetra, Amen, misaotra Tompo. Teo foana Ianao, tsy niala nanodidina ahy hatrany hatrany. Nomenao fahasalamana lalandava, nomenao fifaliana, nomenao hery nafahako niasa, nomenao tombon'andro, nomenao sakafo tsara, nahita tsara ny masoko, mandre tsara ny sofiko, mahavita mihetsika tsara ny vatako ary nomen'ny patron-ko tsara ny karamako. Afaka manampy ny ray aman-dreniko aho. Isaorako lehibe Anao izany Tompo ô! Tsy ny heriko na tanjako izany fa avy aminao Jehovah. Amen. Misaotra Jesosy fa mbola afaka hanoratra fisaorana ho Anao ny tanako. Misaotra Andriamanitra mbola omenao fofon'aina sy rivotra madio miditra sy mivoaka. Misaotra Jesosy na dia mandalo olana saro-tsaina aza aho indraindray dia tsy avelanao irery aho. Tsy hitanondrika aho. Mivoaka mpandresy fa miaraka aminao Tompo ô. Misaotra Jesosy. Mbola mifaly sy mitempo ny foko. Misaotra Tompo tamin'ny fiarovanao sy ny ankohonako rehetra. Omenao hery sy tanjaka izy ireo. Misaotra Jesosy fa mbola mijoro eto, omenao fafahana manao ny asanao, anompoako anao. Misaotra Jesosy ah, mbola ampahitanao fitia ny patron ah. Misaotra Jesosy ô, eo anilako eo foana ianao isan'andro isan'andro. Manampy ahy sy miaro ahy, sambatra lalandava ary tsy hiala hatrany hatrany. Voninahitra sy haja dia atolotro anao irery Andriamanitra lehibe fitia. Tiako ianao Jehovah ô. Tiako ianao Tompo ô! Tiako ianao Andriamanitro ô! Mankasitraka anareo mivady Pasteur, tianay be nareo mianakavy. Alléluia. Amen. Coda Léonie. Miderà an'i Jehovah ry fanahiko. Miderà Azy fa mandrakizay ny famindram-pony Aleloia Amen Eny Jehovah Andriamanitro ô Velom-pisaorana Anao aho Jehovah Andriamanitra tsara indrindra ô Velom-pisaorana noho ny fitahiana, fahasoavana, famindram-po mahagaga nataonao tamin'ny fiainako manontolo Velom-pisaorana sy manome voninahitra ny anaranao aho anio satria sakatry ny saiko ny fitiavana, ny tananao mahery mitantana ahy. Tsy mendrika aho, nefa dia mahatsapa fa anisan'ny olona nofidinao. Velom-pisaorana lehibe indrindra indrindra koa satria navelanao hisy ny aretina mahazo ahy hanatonako bebe kokoa anao isan'andro isan'andro. Inoako bebe kokoa anao isan'andro isan'andro fa mitantana sy miahy ianao Andriamanitro. Anisan'ny nomenao fitahiana aho Jehovah, nahafahako nanatanteraka ny faniriako. Nahazahoako nanangana trano ka nahavitanay soamatsara ny trano, nanomezanao ahy vady afaka hifanaran-tsaina izahay. Fa indrindra koa Andriamanitro ô, misaotra manokana Anao aho nahitako izao fandaharana tarihan'izy mivady eto amin'ny Andramoka izao izao satria efa nivezivezy fa teto no niorina. Misaotra amin'ny tombon'andro omenao ahy. Dera sy laza fankasitrahana no atolotra anao Ray malala tsara indrindra sy be famindrampo indrindra o! Voninahitra ho anao irery hatramin'izao ho mandrakizay mandrakizay. Ataoko izao vavaka fisaorana sy fiderana fankasitrahana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Zanakao. Amen. Misaotra an'Andriamanitra lehibe ny amin'ny fahavelomana sy ny fofiraina mahavelona izay nomeny nandritra ity taona ity, mbola tsy tratran'ny loza izahay fa velon'aina soamantsara ary afaka hiatrika ity volana desambra faran'ny taona ity. Isaoranay Anao izany Jesosy o, lehibe tokoa ny fitiavanao anay, lehibe ny voninahitrao sy ny famindramponao ary ny fisandratanao. Nandritra ity taona ity dia nanao zavatra maro sy zava-mahagaga teo amin'ny fiainanay Ianao Jehovah Andriamanitra. Nandalo tsy fahasalamana dia nositraninao tamin'ny aretina. Efa teo am-bavahoanan'ny fahafatesana no novonjenao. Nafahanao tamin'ny gejan'i Satana. Dia nomenao fiadanana ny fanahiko. Mankasitraka Ray malala ô. Ny soutenance izay nataoko dia teo ianao Jesosy nanampy ahy. Ary maro izahay nanao soutenance tamin'io andro io fa za Jesosy nafahanao navahanao manokana za irery no nahazo mention très bien satria araka ilay teninao dia avahako manompo ahy sy ny tsy manompo ahy hoy ianao. Dia tena navahanao tokoa ahy Jesosy. Tena mankasitraka anao. Mankasitraka indrindra Jesosy malala ô. Na ho anao irery ny voninahitra. tao anatin'izany rehetra izany. Teo ihany koa ny inscription izay nataoko dia voaray soamatsara ary dia voafetra na dia voafetra aza ny olona noraisina tao anatin'izany. Tena tsara ianao sady mpanao ny tsara Jesosy malala o. Midera anao aho fa tena tia ahy ianao. Tsy navelanao ho very aho fa mbola novonjenao na dia efa tafasaraka taminao aza. Mankasitraka anao ihany koa aho Jesosy tamin'ny nampahitanao ahy izao ankihy radio sy groupe Zaimaresy izao izay tarihan'izy mivady fa raha tsy teo ny fisiany, ireo nivavaka ho ahy, nataonao fitaovana, dia tsy tafajoro ihany koa. Ianao anie hamaly fitia be dia be azy ireo, hampitombo ny fahasoavana hatrany ao anatin'izy ireo. Mankasitraka anao izaho Jehovah Andriamanitra fa fantatro fa efa manomana ny tsara lavitra ho ahy indray Ianao ao aorianan'izao fanandratako sy fisaorako ataoko eto anatrehanao izao. Ho Anao irery ihany anie ny voninahitra mandrakizay. Haleloia. Amen avy amin'i Myria kely an zany Jesosy a Amen. Ireo fahasoavana izay nifanesy. Lalina loatra Tompo ny fitiavana. Ity aho misaotra Anao ny foko afaka. Ny fitiavanao dia tsy voarefy. Ireo fahasoavanao izay nifanesy. Lalina loatra Tompo ny fitiavanao. Ity aho misaotra Anao ny foko mpanjaka. Misaotra Anao Tompo ny fitiavana. Midera Anao Tompo mamindra fo Ianao. Ny fitahiana isan'andro. Hidera Anao aho isan'andro isan'andro. Tompo ny fitondranao dia tena tsy haiko. Lalana-nitantananao ahy tsy tratry ny saiko. Ka n'aiza ho antoka dia manantena anao. Ino ny ho aviko Tompo eo an-tananao. Misaotra Anao Tompo noho ny fitiavana. Midera Anao Tompo mpamindra fo Ianao. Ny fitahiana isan'andro. Hidera Anao aho isan'andro isan'andro. Sambatra aho, tretrika aho ny rako. Notiavinao, novonjenao ny ahy. ny fitiavanao Izay no mahatonga ahy hihira anao Misaotra anao Tompo ny fitiavanao Midera anao Tompo mamindra fo. Isan'andro isan'andro. Jehovah malala ô, eto am-panoratana izao vavaka fisaoranay mianakavy kely anao izao aho dia mieritreritra hoe inona no hanombohako azy satria tena tsy tambo isaina anie ny nataonao aminay e! Anisan'izany ny nanokafanao ny varavaran'ny asa ho an'ny vadiko izay nihidy nandritry ny 10 taona e! Izao izy nahazo CDI, Aleloia! Tena afaka ny olana goavana nisy taminay. Izao ny fiainanay milamina tsy misy zavatra manahirana. Aleloia! Eny fa na dia ny volo fotsin'ny vadiko aza Jesosy tsy nitombo intsony. Hatramin'ny zavatra kely toy izany vita aminao no nampiato azy. Misaotra Jesosy malala ô. Ny fahasalamana, fianaran'ny ankizy, ny varotra sy ny fifandraisana amin'ireo mpampiasa anay mivady tena hoe mahafinaritra e! Tena mandeha araka ny tokony ho izy avokoa. Araka ny fandrindranao Jesosy a! Mahafinaritra be ny miaraka aminao. Ny tiako ambara aminao Jesosy dia izao, ampio ahy tsy hivadika na sanatria handiso fanantenana Anao, fa mendrika ny mbola ho tiaviko misimisy kokoa hatrany Ianao, tiako Ianao Jesosy malala Amen. Haleloia. Am-pifaliana no hanaovako fisaorana Ray malalo sy Jesosy Kristy. Mamela ny ratsy rehetra izay nataoko Jehovah. Aleloia. Andriamanitra Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo Ianao. Misaotra Anao aho satria mbola notiavinao aho sy ny ankohonako ary tianao amin'ny foko manontolo. Misaotra Anao aho satria mbola nomenao tombon'andro sy fofon'aina mahavelona izaho sy ny ankohonako. Jesosy malala ô. Misaotra anao aho satria mbola nitantananao izay mianakavy tamin'izay rehetra nataoko sy nankonako ihany koa Aleloia. Misaotra anao aho Tompo satria mbola narovanao izay mianakavy fa isan'andro na segondra na minitra na masoko ihany koa mbola mahavita misokatra. Tahaka izany koa ny tongotra ny mianakavy mbola mahavita mandeha tsara Aleloia. Na ny tanako sy ny ankohonako ihany koa. Mbola mahavita manao raharaha ihany koa izay rehetra rehetra izany Jesosy malala dia isaorako anao Jehovah. Isaorako anao lehibe indrindra na ny vavanay mianakavy mbola mahavita misakafo sy mitelina sakafo ihany koa dia isaorako anao lehibe indrindra Jehovah malala. Misy olona ange Jehovah na te hitelina sakafo aza tsy vitany e. Za aza mbola mahavita misakafo tsara. Aleloia. Misaotra Jehovah malala o. Misaotra Ray malala o. Misaotra betsaka Jehovah malala satria mbola omenao sakafo izay mianakavy. Tsy nisy andro tsisy tsy nisakafoananay. Misaotra Andriamanitra o. Na dia na dia tsy mangataka aza izay mianakavy dia omenao. Na marary za sitraninao. Marary ny ankohonako ato sitraninao. Lehibe Ianao Jehovah. Misaotra Ray malala o. Misaotra satria mbola nomenao trano hipetrahana izahay sy fotoana izay rehetra anatin'ny tranoko ao ihany koa sy ny fiarahana izay mitarika anay isan'andro tsy mitsahatra. Aleloia. Izany rehetra izany dia isaorako Anao lehibe indrindra Tompo malala. Misaotra satria efa tonga faran'ny volana voaray ny karamako sy ny karaman'ny vadiko. Tahaka izany ihany koa ny volan'ny zanako, ireo tsy nisy andro ireo zanako naray vola. Naray ny volan jareo Aleloia Mankasitraka lehibe indrindra Jesosy o Nareo havako nareo havako reo koa aza Jehovah isaorako anao indrindra satria tsy nisy andro za niantso ny anaranao Tompo o ka tsy nivalianao Mamaly ny antsonay ianao Jehovah na atoandro na alina Tahaka izany ihany koa reo havako reo nomenao valim-bavaka lehibe indrindra satria Tao ny fahasalamana sy tranonao. Tao rehefa nitondra kibo teraka soamantsara zaza telo mianadahy be nomenao anay. Jesosy malala o misaotra anay o. Tao ny zanako sy ny zandriko afaka examen. Na ity aleloia lehibe Ianao Jehovah. Misaotra Jesosy malala mandrakariva ny hahasoa anay zanakao Tompo. Tsy misy toa Anao. Tsy misy ny tsara noho Ianao. Tsy misy. No tena tia ahy sy ny ankohonako mihoatra noho ianao Tompo malala. Tiako ianao ary tsy misy mahay mikarakara anay mihoatra noho ianao. Mandrakizay ny fideranay anao, fiderako anao sy fitiavako anao Ray malala. Aleloia. Amen. Misaotra an'Andriamanitra lehibe aho fa mbola hamindrany fo isan'andro ka mbola velon'aina soamatsara. Nambininy tamin'ny asan'ny mpandraharaha, nomeny fahasalamana folo, feno fifaliana foana ary feno ny fiarovany sy ny nahatsapa ny fitahiany isan'andro ny ankohonako sy ny manodidina ahy rehetra. Mbola kolokoloiny hatrany ny ara-panahiko sy ny ara-nofoko. Sambatra manana anao Jehovah eo amin'ny fiainako, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Haleloia, Amen, hoy i Ando Andria. Haleloia. Nohamaroinao ny fahagaganao sy ny hevitrao izay nataonao anay Jehovah Andriamanitro. Tsy misy azo ampitaina aminao. Raha tiako hambara sy holazaina ireny dia indro maro loatra izy ka tsy tambo isaina. Amen. Misaotra anao aho Jesosy noho ny fitiavanao ahy hatrizay ka hatramin'izao, noho ny tombon'andro fahasalamana hery sy tanjaka. Fiarovana ho ahy isan'andro. Ary koa ny sakafo izay omenao ahy isan'andro Jesosy ô! Misaotra Anao! Fananana hohanina foana izay isan'andro satria Jehovah no vatsinay, vatsinay, Aleloia! Misaotra Tompo. Eny ary koa ny mampijoro ahy toy izao Jesosy, tsisy heriko na tanjako fa Ianao mihitsy no mihazona ahy, misaotra Tompo ô! 2 taona mahery ny nahavitako batisa. Izay tsapako Jehovah fa tsy nisy fotoana ka nandao ahy Ianao. Misaotra ahy, mbola te hiteny aminao aho hoe mbola vonona ny hijoro sy hitia Anao ary hanaja ny teninao na dia tsy haiko aza ny mihaino. Na dia tsy haiko aza ny mihaino Anao dia ampianaro foana ahy mba hahatonga ahy ho tafijoro amin'ny fitiavako Anao sy ny teninao Jehovah malala. Hidera Anao Andriamanitro ô, ary Aminao no anefana ny voadiko ny vavako. Ka indro aho misaotra sy midera Anao amin'ny soa rehetra izay nataonao Jehovah. Tsy voatanisa Jehovah ô, fa maro be raha azoko ambara dia misaotra amin'izy ireny retraretra ireny fa afa-po amin'ny ataonao amin'ity fiainako ity aho Jesosy malala. Misaotra betsaka Jehovah fa. Hitanao ireny anjely nirahanao naka aty amiko ireny mitondra valim-bavaka Jehovah ô! Misaotra fa tonga aty amiko daholo izy ireny. Misaotra Ray o. Misaotra ny amin'ny fahatsaranao asehonao sy ny hankalaza ny anaranao ry Avo indrindra. Tsara ianao Tompo ô. Tsara eo amin'ny fiainako ianao Jesosy malala. Notahianao ny asan'ny tananao. Maro dia maro ny fahasoavana azo tamin'ny taona 2023 ity. Ka ahoana moa no tsy hiderako anao Jehovah ô? Ny manodidina mijery ahy dia gaga sy talanjona izy ireny noho ny asanao Jehovah. Ny mpiteny ratsy teo aloha lasa mitory teny. Olona tena ratsy fitondran-tena izaho, izao aho lasa mba mitarika olona hivavaka. Jehovah ô! Mahagaga marina ianao. Tsy takatry ny saina ny hamarinanao Tompo ô. Reny rehetra ireny, talanjona ny olona rehetra mijery ny nataonao Jehovah ô. Rehefa mahatsiaro ireny rehetra ireny aho dia te hidera anao mafy ny foko. Misaotra Jehovah malala. Misaotra anao aho i Razana Monica Mariette. Tiako be ianao Jesosy, tsy sasaraka ahy amin'ny fitiavanao. Amen. Fisaorana lehibe no atolotro anao ry Andriamanitra Avo Indrindra o, satria efa nanao zava-mahagaga sy lehibe teo amin'ny fiainako ianao. Ka namposahinao ny mazava. Indro aho miantso anao tao anatin'ny fahoriako, dia nitodika nijery ahy ny masonao, ka nitsinjo ny fiainako, ary tao anatin'ny ady mafy aho no nafahanao. Narary aho nositraninao, mbola tsy vitan'izay fa mbola novokisanao ny fanahiko. Tsy notsarovanao ny fahotako, ary mbola notahianao ny fiainanay nandritra izay 11 volana nodiavinay izay. Tsy mba nataonao olon-java-tsoa izay fa izay rehetra nangatahanay taminao dia nomenao anay avokoa, na sakafo, na fitafiana, eny mbola nanao nihoatra aza ianao ka mbola nomenao fiara ihany koa izay. Tena lehibe ianao Jehovah. Ireo fahasoavana nomenao anay. Tsy tambo isaina ireo fitahiana natolotrao anay ary mbola tsy vitan'izay fa notahianao ny asanay, ny ankohonanay sy ny zanakay nataonao mamiratra sy miavaka any am-pianarana. Dia mbola novokisanao faha ela velona izahay ka ny famindramponao no natafinao anay isan'andro, izany no mbola mahavelona aina anay. Nampalalavirinao anay ny loza sy ny aretina, eny na ireo fianakavianay aza mbola notahianao, ary izay rehetra alehanay sy olona mifanerasera aminay dia ahitanay fahitam-pitia be ka ahoana no tsy isaoranay Anao Andriamanitra ô? Mankasitraka eram-po eran-tsaina mitafotafo ihany koa anareo mivady Pasitera Rado Rakotosalama zoky mampiono ilay mpanohana anay sy mampahery nandalorana mafy aho fa nareo mivady no nampahery ahy hitolona am-bavaka ho ahy tamin'izany adiko izany. Tafavoaka mpandresy aho ankehitriny, satria ianareo ilay Mosesy nirahan'Andriamanitra hamaha mpifatotra, hamonjy ny ory, fa dia fisaorana lehibe no atolotro anareo mivady. Jehovah manankarem-pahasoavana anie hitahy sy homba ny fiainanareo hatrany. Mbola hanosotra sy hampiasa anareo amin'ny asany ary ho hitahiry anareo mahay mianakavy. Aleloia. Mankasitraka ihany koa ny groupe izay maharesy izay manohana am-bavaka an-trano. Misaotra Jesosy a. Sahano ny vetsovetsom-pon'i Ericka. Aleloia. Amen. Izy mamatsilahy isan'andro, mamatsilahy isan'andro, Jehovah Jireh. Manasitrana raha marary, raha sendra marary, Jehovah Rapha. Izy tsy mandao an'itsy, miaraka amiko foana, Jehovah Shammah. Zama. Atahotra dia manome. isan'andro, mamatsy ahy isan'andro, Jehovah Jireh. Manasitrana raha marary, raha sendra marary, Jehovah Rapha. Izy tsy mandao an'itsy, miaraka amiko foana, Jehovah Shammah. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy e, Jehovah Shalom. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izy mamatsy ahy isan'andro, mamatsy ahy isan'andro, Jehovah Jireh. Manasitrana raha marary, raha sendra marary, Jehovah Rapha. Izy tsy mandao an'itsy, miaraka amiko foana, Jehovah Shammah. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy e, Jehovah Shalom. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy a, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy a, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy a, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy a, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao ao aminao. Tonga eto aho hanandratra ny hatsaran'Andriamanitra noho ny soa sesehena izay nodiaviko nandritry ny taona 2023. Voalohany, ny akanjo, ny sakafo, ary nisy tafo aho. N'inon'inona zavatra nitranga, teo foana Jehovah nanome ahy ny zavatra rehetra nilaiko. Na narary aza aho dia aretina tsy ngeza be izany. Ary tsy mba nandany ny volako. Nahavita nanao ny examen-ko voalohany aho satria. Izy nanodidina ahy ary nanolo-tsaina ahy. Afaka nandoa ny ekolaziko sy ny frais-ko rehetra satria Jehovah nanome ary nanoro lalana hoe atsy misy bourse ary misy fikambanana afaka hanatonana nampahita asa ho ahy Izy. Ary tsy navelany antsasa-dalana aho tamin'ny zavatra nomeny fa nomeny andian'olona maka ahy isaky ny maraina rehefa vao niditra hiver satria mandeha tongotra 2,5 kilomètres ny maraina raha mbola tsisy bus iny ary rehefa hiver ny aty dia misy mahatratra hatramin'ny moins 30 degré ary ny ngeza indrindra dia ny fipetrahan'ny mamako sy ny papako miaraka indray. Isaorako an'i Jehovah izany rehetra izany. Tena ngeza Andriamanitra, mendrika Azy ny fiderana, ny fanandratana, ny fahatsarana. Tiako Ianao Jehovah. Aleloia. Amen. Voninahitra ho Anao irery ihany ry Andriamanitra tia. Isaorako ny anaranao masina fa migadona androany ity ny volana farany amin'ity taona 2023 ity. Nefa mbola notahianao sy mbola anisan'ny nomenao fofon'aina mahavelona. Aleloia. Tsy haiko Jesosy malala ny tsy hanolotra fanati-pisaorana ho Anao aho. Misaotra tamin'izay rehetra nataonao teo amin'ny fiainanay nandritra izay andro, volana, taona maro nifanesy izay. Fa teo foana ny tanam-pitiavanao tsy niala fa nitahiry. Nampahita fitia, nanome hery sy nampijoro, nampitraka hatrany na dia misy fotoana aza indraindray kely ny hery. Mbola nampaherezin'ny teninao tao amin'ny salamo ity foana izaho manao hoe, Izany Andriamanitra izany no nampisikina hery ahy sy manamarina ny alehako. Aleloia! Misaotra fa tena Ianao dia Ianao irery ihany tokoa ilay Mpampahery, Mpamonjy. Anisan'ny fangataham-bavako miverimberina taminao Jesosy malala ary anisan'ny nifadiako hanina ny mba hitehirizanao ahy sy ny ara-panahiko foana ao aminao ary mba hahafahako mitsahatra am-pifaliana ananako fahafinaretana sy fiadanam-po amin'ny Sabatanao miaraka amin'izy mivady be fitiavana natolotrao anay ireto. Ny amin'ny hitomboako hosotra, hahafahako hatrany manatanteraka ny asa fanompoana nanirahanao ho ahy. Dia izao mbola nataonao mpandresy sy mijoro izao hatrany. Misaotra Jesosy a! Deraiko mandrakariva ny anaranao. Misaotra Jesosy fa mbola namenao tafo-trano hialofana, mbola mihinana ny sakafo sahaza, mbola nomenao fahasalamana, nefa maro ny olona no tsy misitraka izany. Ampy ho anay ny fahatsaranao Jehovah malala o. Ary mbola Ianao foana no antenaiko sy ilaiko eo amin'ny fiainanay mandra-piavinao. Tsy noho ireo fahasoavana be dia be natolotrao ireo tokoa Jesosy, fa noho ny antsonao, koa dia mbola apetrako eo am-pelatananao foana ny ara-panahiko sy ny fiainanay rehetra, mba ho tia sy vonona hampitombo ny fitiavanao foa, fitiavako Anao foana aho, vonona ny hijoro sy hanompo ary hampandroso ny asanao, na inon-kidona na inon-kihatra, satria. Fantatro fa eo foana ianao, elo ny lalana, eo ny Fanahy Masinao hiaro sy hisolo vava, eo ny anjely mpiambina hampanakekezinao na andro na alina, fa ny fahasoavanao tokoa no nahato izao anay, ka ny androko rehetra sisa hiderako sy hanandratako anao, hilazako ny fahatsaranao. Je t'aime Jésus, tiako be koa nareo mivady sy ny ankohonanareo zandry malala. Za no novetsovetsompony zoky Lovely a! Aleloia! Amen! Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany no hizarako aminareo ny fahasoavany sy ny voninahiny izay nasehony tamiko nandritra izay nanompoako Azy izay. Voalohany indrindra dia misaotra an'i Jesosy ilay nanafaka ny fahotana teo amin'ny hazo fijaliana, nanafaka tamin'ny ota sy ny fahazaran-dratsy. Misaotra Anao Jesosy a! Misaotra Anao Jehovah ny amin'ny fitahiana sy ny fahasoavana izay nomenao ho ahy. Raha somary nikorontana ny fiainan'ny tokantranoko teo aloha dia amin'izao efa milamina tsara, ohatry ny any am-piangonana. Manaraka izany ny zaza salama. Ny vadiko nahazo asa tsara. Ny taninay izay nalain'ny olona efa tafaverina aminay soamatsara. Ankoatran'izay maro tsy voatanisa. Misaotra an'Andriamanitra ny amin'izay efa nasehony sy izay mbola hasehony. Eto koa izaho dia mankasitraka an'i Pasteur Rado mivady ny amin'ny fandraisana sy ny fanabeazana, ny fitaizana ara-panahy sy ny fanitsiana. Fitiavana sy fankaherezana izay omenareo anay. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ny hamaly fitia be dia be ho anareo mivady sy nareo mianakavy kely. Mahereza be amin'ny asan'ny Tompo. Ombam-pitahiana sy fahombiazana hatrany anie ianareo mivady. Mankasitraka. Mankasitraka antsika rehetra ato amin'ny groupe izay maharesy rehetra ny amin'ny fifampitondrana am-bavaka hatrany sy ny firarian-tsoa sy ny fiaraha-miasa amin'ny asan'Andriamanitra sy ny fankaherezana. Mankasitraka antsika rehetra fa samy haharitra hatramin'ny farany daholo amin'ny fanompoana. Tahin'i Jesosy daholo isika rehetra. Alléluia. Amen. Izany hono an no salamo nosoratan'i Zandry Sarindra. Amen. Tena tsy haiko ny tsy hisaotra sy tsy hankasitraka anao Jesosy a! Erako eran-tsaina ny nampandalovan'i Jesosy ny fahatsarany teo amin'ny fiainako sy ny ankohonako. Feno fisaorana mitafotafo an'Andriamanitra aho, na dia teo aza ny semban-drahona nisy teo amin'ny fiainanay. Isaorako an'Andriamanitra lehibe ny fanavahany anay noho ny fanompoana Fanahy mifaly izay araka ny teniny, na dia tao anaty fahoriana aza. Tsy haiko ny tsy hidera sy hanome voninahitra Azy amin'izany. Izy no nanome ilay fiadanana hafa kely tao anatinay. Misaotra an'i Jesosy aho ary feno fankasitrahana Azy ny fanahiko. Ny namalian'i Jesosy ny vavaka anay tamin'ny vinanto vaviko izay tena fahagagana. Tonga teto France tsy nisy iray volana izy nefa dia efa nahita azy fa tsy tiany ilay mipetraka fotsiny dia miasa na dia tsy mbola vita akory aza ny papier-ny. Efa noraisin'ny orinasa izy. Tsy mbola zatra nitondra tomobile mihitsy izy tany Mada. Nefa teto dia tonga dia tahaka ny efa mahay mitondra tsara deraina Jesosy misaotra azy ho azy irery ny voninahitra. Velom-pisaorana mitafotafo ho an'i Jesosy aho teo amin'ny programam-pialan-tsasatry ny ankohonako isaky ny faran'ny herinandro. Tena fahagagana, volana vitsivitsy izay teo aloha misy havana aman-tsakaiza ireo tonga foana tsy tapaka aty aminay. Dia namana tsy misaraka amin'ny alikaola ireo. Tena mahatsiaro maha miafiafy foana izay mianaka tamin'izay mianakavy tamin'izany. Fa izao an, isaorana an'i Jesosy fa tsy nisy soa naray azy ireny namana mifaly amin'ny alikaola ireny. Dia raiko ny Tompo fa na ilay zanako lahy irey izay mpiaraka amin'ireo na ny vadiko mpiaraka amin'ireo tsy nisotro zava-misy alikaola intsony. Feno fifaliana sy fisaorana an'i Jesosy ny foko rehetra. Mendri-piderana sy amin'ny fankasitrahana feno ny Tompo. Misaotra an'i Jesosy aho ary mankasitraka be dia be ny nataony amin'ny fitsinjovana ny zanako tao anatin'ny aretina tsy fantatra hoe ahoana. Misaotra betsaka an'i Pasteur mivady. Misaotra betsaka ny groupe izay maharesy izay mitondra am-bavaka azy. Misaotra Tompo, mankasitraka be dia be. Efa mandroso ny fahasalamany. Dera laza voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany fa tsy maintsy ho tanteraka ny tanjon'i Jesosy hampiasaina an'io zanako io. Efa natolotro azy. Misaotra sy mankasitraka be dia be amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Nadaky radio za tamin'ny tsodrano nataony tamiko fa nanomboka nisokatra ny lalam-barotra nataoko nataoko tany Mada. Ny grossiste niresahana efa ela no nandray ny efa ela handray ny entanay. Tsy namaly mihitsy izy hatramin'izay fa vao haingana niantso anay izy hoe te hiara-hiasa aminareo izahay. Izahay mihitsy no hi-lancer ny savoninareo sy ny sisa Misaotra Pasteur. Misaotra an'i Jesosy. Mankasitraka be dia be. Feno fisaorana sy fifaliana ny tenako. Laza voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Maro be tsy voatanisa ny fahagagana nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainan'ny ankohonako fa androany dia misaotra ny mpanompon'Andriamanitra manokana fotoana ahafahany milaza fa tsara Jesosy. Tena naneho ny fahatsarany teo amin'ny fiainanay Izy. Mankasitraka Jesosy ô! Izay rehetra ato anatiko Jesosy a! Misaotra ny anatinanao masina. Midera laza hery voninahitra ho anao irery ihany. Amen. Rano any lavitra loatra ve dia tsy ho tianao? Nalaina ho any lavitra loatra fa fanahinianao Ny dian-tokinao miainako, porofon'ny fiainako Fa nalainao avy lavitra loatra aho, tsy ho arinao. Ilay olona mamonjy anao mitsaoka anao. Ilay olona nanaovanao izay nolazainao fa tsy izay nolazain'ny olona e. Tsy mikeo anay zaho sy zao e, f'izay lazain'ny tenanao e, izay aho e, izay aho e. Ilay olona nositraninao mitsaoka anao. Ilay olona nanaovanao izay nolazainao fa tsy izay nolazain'olona e. Tsy mikeo anay zaho sy zao e, f'izay lazain'ny tenanao e, izay aho e, izay aho e. Nalainao avy lavitra loatra fa nofidinao. Nalainao avy lavitra loatra tena nijalianao. Ny dian-tokinao niainako, porofon'ny fiainako. Fa nalainao avy lavitra loatra ho ampiasainao. Ilay olona notahinao mitsaoka anao. Hey, ilay olona nanaovanao izay nolazainao. Fa tsy izay nolazain'ny olona e. Tsy mikeo anao sy tao e. F'izay lazain'ny teninao e. Izay aho e, izay aho e. Ilay olona nanaovanao mitsaoka anao. Ilay olona nanaovanao izay nolazainao. Fa tsy izay nolazain'ny olona e. Tsy mikeo anao sy tao e. F'izay lazain'ny teninao e. Izay aho e, izay aho e. Jesosy mitsaoka anao e. Andriamanitra tsy misy fiovana e. Tsy mandiso fanantenana e. Jesosy ô, izay nolazainao no nataonao e. Andriamanitra tsy manary anay e. Izay anao izay e, izay anao izay e. Oh, Jesosy, mitsaoka anao e. Andriamanitra tsy misy fiovana e. Tsy mandiso fanantenana e. Jesosy ô, izay nolazainao no nataonao e. Andriamanitra tsy manary anay e. Izay anao izay e, izay anao izay e. Ilay olona nokasihinao mitsaoka anao. Ilay olona nanaovanao izay nolazainao. Fa tsy izay nolazain'ny olona e. Tsy mikeo anao zaho sy zao e. F'izay lazain'ny teninao e. Izay aho e, izay aho e. Andriamanitra za fa mbola velona soamatsara tamin'ity taona ity ary tena nanaovany zavatra lehibe. Ny asa, ny mpiasa namako dia mpamosavy dia mitarimy matotoa ary tena ratsy toetra koa, maratra foana fo isan'andro. Ary io matotoa io dia matetika mandeha amin'ny toerana fatoriako, any amin'ny étage atoriako rehefa alina ny andro. Mandondona varavarana mihitsy indraindray ary haino izy mandeha migodogodona eny ambadiky ny trano atoriako. Jereko nefa tsisy n'inon'inona. Fa ny nahagaga ahy ry havana dia tsy afaka nanao n'inon'inona izy. Matory tsara aho tsisy tahotra ary salama tsara koa. Tsy nampihena ny fifandraisako amin'Andriamanitra ary vao mainka nampitombo ny fitiavako an'i Jesosy izany. Andriamanitra mihitsy nanala anahako. Tao aminy ny farany. Amen. Nandalo fizahan-toetra koa aho vao maty ny papako dia nandeha niasa koa aho, nampahorian'ny patron, tsy nomeny sakafo ara-dalàna, sisa eny amin'ny vilia no nohaniko, niasako mafy. Fa ny mahagaga koa, iray volana ngarangidina, tsy niteny tamin'ny patron-ko akory aho tamin'izany na nanao inona fa nokasihin'Andriamanitra ny fony. Dia nisokatra tamiko hatramin'ny frigo rehetra, amen. Ory aho nefa ory koa patron-ko satria vao tonga tao aho saika novonoin'ny vadiny io vehivavy io. Nokapohiny misy misy diny rangotra sy rano ny vozony, mbola tamin'io volana io koa dia nokapohin'ny vadiny koa, nokapohiny toy ny rano maventy koa izy, mangana be koa ny vatan'ny vehivavy io. Nefa na dia avy nipoaka vadiny patron-ko lehilahy, Fa tsy tezerany mihitsy za, hitsiky foana izy mahita za. Ny vavy matoan-dry zareo koa dia manota fady, tratra na tratra niaraka taman'olona, saika maty koa, nokapohin'ny zandriny lahy, fary mangana daholo ny vatany, tonga maitsomaitso, ary nafahy an-trano ry volana izy sady nomena sakafo tsizarizary koa tahaka aho indriky mihinana ihany koa isan'andro. Ry havana. Fa teo Jesosy ka tsy niaritra tamiko ireny kapoka ireny, nafeniny aho, nisaotra Jesosy aho. Ary nivoaka avy tamin'io toerana io aho dia hoy izy ny patron-ko hoe tsy ohatran'ny anao no mpiasa rehetra nandalo tato amiko, tsara fanahy. Hotafian'Andriamanitra voninahiny ary havana. Amen. Ho azy koa ny voninahitra mandrakizay. Voninahitra koa ho an'Andriamanitra, nandeha niasa za zao. Taiza zaza anakiroa. Akory ny fahasoavan'ny Tompo fa mahita fitiavan'ny patron tsara tsy sarotiny koa izy milamina tsara ny asa Aleloia ary ahavitako manao asan'Andriamanitra koa Amen Mahay mitaiza be ianao hoy izy nefa za tsy mbola niteraka fa tolo-tsaina avy amin'Andriamanitra izany Aleloia Amen Nandatsaka vola koa aho vola kely fa notahian'Andriamanitra fa nahavitana izay zavatra tsy tokony ho vitany. Nahazo tokotany 5 mètres amin'ny 5 mètres par 16 ary vita koa ny ongotry ny trano ny lafo be nanao izy fa voatahin'i Jehovah. Haleloia! Tsy lany re ny fahatsaran' Andriamanitra ry havana malala fa mbola hifikitra aminy foana aho mandrakizay. Efa nampianatra aho hiady. Ary hatoky mandrakizay anay ahy sy Jesosy dia misaotra Izy voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany Aleloia Amen. Dia faly ndraika ny tenako hizara fahasoavan'ny Tompo izay nomeny ahy tamin'ity taona ity. Zaho moa raha nanao vacances tany Madagasikara dia tena maro ny fahasoavana izay nataon'Andriamanitra tamiko ry havana malala. Raha nandeha ho any Tamatave izay dimy mianaka miaraka amin'ny fianakaviako dia nifanena tamin'ny camion ary saiky nidona tamin'ny tomobile nandehananay mihitsy io camion io. Ary ny fiara nandehananay efa niongana kely mihitsy niala io camion io. Fa noho ny maha zanak'Andriamanitra ahy ary ny fitahiana natao Jesosy dia tonga dia miarina ho azy ny fiaranay dia nanaraka izany koa raha nisy trano nama trano mamanay tena narovan'Andriamanitra raha nisy afo miredareda be ny tranon'ny voisine mamanay dia tena zavatra mahagaga fanarovan'Andriamanitra ry havana malala ny trano mamanay tena deraina Jesosy. Fa navahany mihitsy ny mpanompony. Dia tamin'iny taona iny koa, ry havana, raha nikarakara dossier momba ny MDPH ny lalontsena, Dia tena nivaly. Nahazo izy. Nefa normalement tena mijaly vao mahazo an'io. Alléluia! Deraina Jesosy fa mamaly vavaka Andriamanitra. Dia tena zavatra lehibe koa ry havana dia nanomezany fahasalamana hatrany an'i mamako. Rehefa nentina am-bavaka tany. Nefa raha tena nalemy. Tena nalemy ny tanany tratran'ny AVC dia tena deraina Jesosy fa tena efa kely sisa dia mihetsika ny tanany ary efa matanjaka tsara izy izao nefa taloha izy na mandeha aza tsy afaka ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra Aleloia tena maro ny fahasoavana omen'Andriamanitra fa tsy voatanisa ry havana malala Mbola mankasitraka anareo hatrany koa Pasteur mivady ny amin'ny fitondranareo anay hatrany amin'ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra omenareo anay ato amin'ny groupe foana Jesosy hamaly fitia anareo mivady Deraina Jesosy fa tena lehibe ny voninahiny tsara ny Andriamanitsika Haleloia Amen. Fiderana sy fisaorana ataoko Anao Jehovah Andriamanitra, ho fahatsiarovana ity taona 2023 ity, Jehovah malala. Madiva hifarana ity ny taona 2023. Tsy haiko ny tsy hidera Anao sy hankalaza Anao ary hisaotra Anao miaraka amin'i Jesosy malala Zanakao Mpamonjy anay sy ny Fanahinao Masina izay manatanteraka ny zavatra rehetra. Maro ireo soa nomenao sy nataonao tamiko sy ny ankohonako rehetra tamin'ity taona ity. Tamin'ny alalan'i Jesosy malala Zanakao, misaotra Ray ô! Misaotra Jesosy malala ô! Namindra fo taminay tokoa Ianao. Namela heloka isan'andro tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy sy ny Fanahinao Masina ireo izay mivavaka ny fona ho anay isan'andro. Matoa izahay mianakavy mbola velona sy salama ary miriaria toy izao ka nahatratra izao fotoana izao dia misaotra Ray. Misaotra betsaka Jesosy malala fa. Tsy nisy narary mafy izay mianakavy tamin'ity taona ity fa sery maivana no nisy fa tsy gripa akory aza. Misaotra betsaka Jesosy malala ô fa isan-kariva dia nesorina taminay ny havizanana sy ny stress tamin'ireo asa aman-draharaha natao tontolo andro. Misaotra betsaka Jesosy malala ô tamin'ireo torimaso mamy isan-kalina nomenao anay. Misaotra betsaka Jesosy malala ô niaro sy niambina anay koa na andro na alina. Tamin'ireo jiolahy sy ny mpamosavy sy ny loza hafa, ny oram-be sy ny cyclone, eny na dia eo aza ny fijaliana misy eo amin'ny nosinay, fa tena navahanao tokoa ny mpanomponao, manompo Anao amin'ny andro sabata. Misaotra betsaka Jesosy malala ô. Tsy mbola diso vava mihinana maraina atoandro hariva izahay mianakavy hatramin'izao. Ary mbola misitraka izay rehetra anirianay. Misaotra betsaka Jesosy malala fa mbola afaka manome sy mamonjy ary mampahery ny hafa sy ireo sahirana ihany koa izahay teto amin'ny manodidina anay sy teny ivelan'ny tanànanay noho ny soa nataonao. Mbola manana ambim-bava sy tahiry izahay noho ny fitantananao ny fiainanay isan'andro. Tena fanomezana avy aminao avokoa izany rehetra izany Jesosy malala o ka misaotra, mankasitraka, mankatelina anao izahay. Reharehanay Ianao Jesosy malala o. Sambatra izay manana Anao sy miaraka aminao isan'andro isan'alina eto amin'ny vavaka fiambenana izay tarihan'ny mpanomponao Radirakotosalama Zoky Mampionona izay mamelombelona ny fanahinay amin'ireo teny mamy be avy aminao Jesosy malala o. Jesosy o, inona no havaniko Anao ny amin'ny soa marobe izay nataonao taminay? Hoy Ianao hoe, Raha tia Ahy ianareo dia tandremo ary ny didiko. Voady no ataoko aminao Jesosy o, vonona hitandrina ny didinao aho. Hanompo Anao amin'ny fahamarinana rehetra ary amin'ny fanetren-tena tanteraka. Tsy hanala baraka Anao na amin'ny teny na amin'ny asa atao, indrindra amin'ny fitondran-tena. Misaotra indrindra Jehovah malala o. Anao ny voninahitra mandrakizay doria. Amen. Aleloia. Ity aho Jesosy a, tonga hisaotra Anao sy hanome voninahitra. Tamin'ny asa mahagaga izay nataonao tamiko sy amin'ny amenak'andro. Misaotra tamin'ny asa fanafahana sy fanasitranana nataonao anay tamin'ireny aretina madinidinika ireny. Misaotra tamin'ny famindram-ponao taminay. nandritra ity taona ity. Na dia tsy mendrika aza izahay. Misaotra tamin'ny fiarovanao anay fa mbola nalefanao foana teo ambany elatrao zahay. Misaotra tamin'ireo olana sy fizahan-toetra ary famolavolana nataonao ho ahy fa ireny no mbola mahatonga ahy hifikitra aminao sy mahatonga ahy mbola hitia anao. Misaotra ny amin'ny fahasalamana nomenao anay. Misaotra fa nomenao tafo hisitrihana, sakafo sahaza. Misaotra ny amin'ny rano fisotro sy ny fitafiana natafinao. Misaotra Jesosy ny amin'ny fihazonanao fa mbola tafajoro. Aleloia. Mankasitraka. Amen. Deraiko, hankalazaiko Ianao Jehovah satria feno fahasambarana ny fiainako niaraka taminao. Eto, anisan'ny mba nantsoinao eto, Aleloia, indro aho hijoro vavolombelona noho ny fahasoavana narotsakao Jesosy malala. Feno fahasalamana aho na dia mafy aza ny asako. Feno fifaliana miavaka amin'ny mpiara-miasa, mahita fitia amin'ny patron, miavaka hatramin'ny karamako, nahazo asa tsara ny zanako, feno fahasalamana sy fahendrena ny ankohonako. Ny karama, ny eo tsy lany, ny eo tonga. Isaorako sy iderako Anao izany rehetra izany Jesosy a. Ary mirary soa ny fandaharana Andramka izao koa ho lasa lavitra indrindra. Hamonjena fanahin'olona an'alikisa. Mankasitraka hatrany anareo mivady amin'izao asa masina izao. Jehovah homba sy hitantana ny dianareo hatrany. Ary misaotra antsika nanaraka sy nihaino ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Haleloia. Amen. Ho an'i Jehovah ilay Dada malalako. Ho an'i Jehovah ilay Dada malalako. Dada ô, tsy haiko ny hangina androany fa tena te hanolotra fisaorana sy teny mamy. Raha mijery ny taona 2023 izaho dia tena fahasoavana sy famindram-po, fitahiana no niainako. Teo foana ianao nanohana, niara-nandeha sady nihaino ahy foana rehefa nitarainako. Sakafo, fitafiana, fahasalamana, karama, ankohonana, trano, fotoana maro, fiadanam-po, fifaliana. Eny nandalo kely koa ny tomany fa misaotra Jesosy aho fa dia za fa mbola mijoro androany. Sady navahanao ny fiainako tsy mitovy ny iainan'ny olona any ho any. Misaotra ihany koa Jesosy fa Ianao tsy tara nanome ilay faniriako hatrizay ilay anjara. Tiako, sur mesure sady hoy aho hoe tena mety tsara. Omenay anao ny fiainanay dia aleo ianao no manoratra ny tantara. Mahagaga an'i Jehovah ivavahako. Lehibe sady tsy manam-paharoa ry havako. Aza tara ianao raha te hiadana ohatran'ahy. Fa hoy izy aho hoe, hoy izy hoe ny manompo ahy dia hahafahako. Tiako ianao Dada malalako. Haleloia. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Amen. Misaotra sy mankasitraka an'i Jehovah nanao izao tontolo izao aho. Sy Jesosy Kristy Zanany Lahy-tokana Tompon'ny Sabata ary ny Fanahy Masina izay nirotsaka tamiko hatrizay, sy ny ran'i Jesosy nidina tamiko, dia ny tany am-bohoka aho dia efa nofidian'i Jesosy hanompo Azy. 5 taona aho dia efa nampianarin'ny ray aman-dreniko nivavaka isan'andro tao an-trano maraina sy hariva ary nozarina nandeha fiangonana. Namaky Baiboly. Nampidiriny koa ny sekolim-pinoana. Nitombo ny taona, tsy nitsahatra nivavaka mihitsy satria efa zatra teo amin'ny fitesana kristiana. Nitombo ny finoana, koa nisosa moramora ny fianarana. Nifankatia tamin'ny olon-tiana koa ary nomeny zaza efatra sy zafikely roa. Tsy salama tampoka ary teto France naka rivotra dia nositrahan'i Jesosy tokoa ary nifanena tamin'ny andramo ka izaho dia mihaino, nanandrana, nianatra baiboly dia nanaiky nankatò ny didy sy ny lalàna ary ny fanamasinan-tena, vonona nanaja ny andro sabata, nirotsaka tamin'ny ranon'ny batisa, Ny fiainako amin'izao feno fitahiana sy fahasoavana tsy tambo isaina. Misaotra sy mankasitraka an'i Jehovah mahery aho, ary Jesosy Kristy, ny Fanahy Masina. Dera laza hery voninahitra anie averiko ho Azy irery ihany. Haleloia. Amen. Hoy aho i Zoky i Dody. Tompo ô raha hidera Tsangana kely aloha tsika ry malala torimaso a! Hiditra amin'ny tohin'ny fandaharantsika ohatran'izay izay. Mora levona Manaparana ny fotoantsika ohatran'izany izany eto telopolo a! Novolavolanao toy izao Ezao ilay kely sy bitika Fa ianao ilay lehibe sy mendrika Hoy ity ny feoko Atolotro anandratako Tsy ilazako fa tsy takatro Lehibe ny herinao Rehefa lasa ny fisainako Dia tolagaga mandinika Ireo zavaboary izay nataonao Tompo ô, tsy haiko isainina Rehefa mihevitra ny fiainako aho Dia hila hanontany tena Be lehibe loatra ny fitiavanao Fa very aho Efa notiavina Noho ity ny feoko Atolotro anandratako Tsy ilazako fa tsy takatro ny halehibe ny herinao. Efa lasa ny fisainako Dia tolakaka mandinika Ireo zavaboary izay nataonao Tompo ô, tsy haiko sainina Efa mihevitra ny fiainako aho Dia hila hanontany tena Hoe lehibe loatra ny fitiavanao Fa very aho rehefa notiavinao Noho ity ny feoko Atolotro anandratako Tsy ilazako fa tsy takatro ny halehibe ny herinao Noho ity ny feoko Atolotro anandratako Tsy ilazako fa tsy takatro ny halehibe ny herinao Tompo ô ireo talentako Izay natolotrao ahy manontolo. Dia tsisy hoenti-panandratana F'ianao ihany no lehibe sy mendrika izany. Haleloia! Iza no efa te hatory, iza no efa te hatory, efa hifoha indray tsika izao an! Haleloia! Misaotra an'Andriamanitra tsika tamin'ireny, iza nahavita nanisa hoe olona firy nareo no nitondra fankasitrahana teo? Mba tiako ho fantatra mihitsy hoe olona firy ary izao no totalintsika ireny an! Ho amboarintsika iny, tsy ho avelantsika very maina ireny. Fa angatahantsika mampionona hanambatra an'ireny feo ireny dia hanao an'ireny anaty vidéo anankiray dia ataontsika anaty youtube, ataontsika fahana, ataontsika fahatsiarovana. Haleloia! Izay no iangaviantsika ny mampionona. Misaotra anareo rehetra rehetra, misaotra anareo rehetra rehetra tamin'ny 40 teo eo. Misaotra an'i Lina. Misaotra anareo rehetra rehetra satria zava-dehibe ilay nataonareo. Mahakasika fo be daholo ilay zavatra tena hoe misy fotoana za eto mihaino anareo, misy fotoana manganohano be, misy fotoana latsaka kely ny ranomasoko mihaino an'ilay ilay teny an, teny mamy an, fankasitrahana izay ataonareo. Andriamanitra hamaly fitia anareo. Izao an, hihaino tenin'Andriamanitra kely fohy dia fohy tsika ary avy eo. Tsy ampy folo minitra ny toritenintsika androany na folo minitra eo. Fa mialohan'izay aloha dia izao, tsy hay ny tsy hankasitraka anareo. Misy tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia faha-40, tsy toriteny ity akory, fa hanao programa anankiray isika izao. Isaia faha-40 ange andininy faha-10 hoe, ndao ange vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, amin'ny anaran'i Jesosy an, Isaia faha-40 andininy faha-10. Indro, Jehovah Tompo ho avy amin'ny heriny, ka ny sandriny ihany no nanapaka. Indro ny valim-pitia izay ho atolony dia eny aminy. Ary ny valin'asa omeny dia eo anoloany. Aleloia. Izany no tsodrano omeko anareo rehetra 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 tsy ankanavaka izay nisahirana nandefa fankasitrahana nanaingo an'ity fandaharantsika ity. Androany an, tsy ny toriteny no lava no nibahana fa ny fiderana sy ny fankasitrahana an'Andriamanitra izay nataonareo. Izay faly be satria Hainareo tokoa ny nanandratra an'ilay Andriamanitra izay torianay aminareo isan'andro eto ary raha nanentana izay hoe misaotra ny tsara lavitra noho ny mangataka dia tena misaotra ianareo ka io teny io an tsodrano omeko anareo Isaia faha-40 andininy faha-10 atolotro anareo rehetra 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 izay nanolotra teny fankasitrahana androany. Ambonin'izay, hivavaka fohy ho anareo aho amin'izao fotoana izao, sady hivavaka ihany koa amin'ny tena Andriamanitra fohy izay hamaranantsika ny fotoana amin'ity androany ity. Hivavaka ary isika amin'izao fotoana izao. Jesosy malala ô. Misaotra anao izay Jesosy malala ny amin'ity fotoana androany ity. Mankasitraka anao Jesosy ny amin'ireo mpanomponao rehetra rehetra izay tonga nitondra teny mamy, amboaram-boninkazo, fehim-boninkazo Andriamanitro. Tena hoe fanatitra matavy, zanak'omby mifaha, avy any anatin'ny fony izay nipololotra avy tany anatin'ny fony nentiny teto nahakasika ny fonay tsirairay avy. Miandrandra Anao, Jehovah Andriamanitra, amin'ity androany ity, mitodika manokana amin'izy ireo, mba hitodianao izy ireo. Tao ny nanoratra tononkalo, tao ny namoaka ny tao am-pony, tao no nanoratra izay rehetra tao anatin'ny fony, ary tsisy miafina aminao ny toe-po nentina nanoratra an'ireny. Jesosy ô, fankasitrahana no natolony anao teto androany. Jehovah ô, jereo ny tsirairay avy. Jereo izy tsirairay avy ireo, Jehovah Andriamanitra. Aza avelanao, aza avelanao ho very maina izany. Ho tsarovanao hatramin'ny taranaka fara mandimby ny vetsovetsom-pony, ny ranom-bavaka, ny teny mamy izay natolony androany. Mba isaorana Anao. Voafetra ange ny fotoana Jesosy a! Fa raha ireo no nomena fotoana nandray alina tontolo aza hanambarana ny fahatsaranao. Za mino fa tsy ampy izany Andriamanitra o. Fa nofehezin'izy ireo ny fotoana, nofeheziny tanaty fehezanteny vitsy ny zavatra tao am-pony tao anatin'ny herintaona nisaorany anao. Jehovah ô, avalio, valio fitiavana izy ireo. Jehovah ô, valio fitiavana izy ireo. Fa fantatro fa hainao izany, hainao mamaly fitia. Hanatery valim-bavaka sy fitahiana sy fahasoavana isan'ny tokantrano, isam-batan'olona Jehovah ô. Ho tahianao hatramin'ny ankohonan'izy ireo Andriamanitra. Ho tahianao ny amin'izy ireo manontolo. Olombelona aza Jehovah Andriamanitra omenay fankasitrahana. Filoham-pirenena aza ry havana rehefa mamangy tanàna sy vohitra anankiray ka misy olona manao zava-mahafaly azy eo, mahazo moto, mahazo fanomezana, ka Jehovah Andriamanitra very havana dia hijery fotsiny anao androany. Raha ren'ny tao am-ponao, navoakanao ny tao am-ponao. Andriamanitra hamaly fitia anao. Misaotra Jesosy a. Misaotra ny amin'ity alina andro ity alina androany ity. Misaotra ny amin'ity alim-bavaka ity Andriamanitro. Misaotra satria fotoana re nahafahanay nanome voninahitra anao. Teo ny sakantsakana fa ianao no tompon'ny teny farany. Raha amin'ny maha olombelona tokony tsy hisy ity alim-bavaka ity. Raha tamin'ny maha olombelona tsy tokony hisy ity alim-bavaka ity tsy vita nanao an'izy ity androany raha ny sakantsakana izay nisy. Nefa Jehovah ô, ho atao aiza daholo ireny fisaorana sy fankasitrahana ireny? Taiza ny toerana nasiana an'ireny raha tsy nasianao ny fandaharana androany? Ka misaotra Jehovah ô. Tehirizo ao an-tavoahanginao masina ireny. Tehirizo ao amin'ny fitehirizan-tsoanao Andriamanitra. Ho avy ny fotoana hanokafana an'ireny indray, dia ho ampatsiahivina an'ireto mpanomponao izay nanoratra hoe, Tadidinao ve ity teninao ity? Enga anie Jehovah Andriamanitra eo amin'ny seza fiandriananao ho faly, ho feno fankasitrahana, hiondrika hijery ny tsirairay avy ianao. Dia tongava araka izany Isaia izany Jehovah Andriamanitra. Aoka ny valim-pitia izay atolotrao tokoa dia eny aminao. Ary Ianao hanome ny valin'asan'ny tsirairay avy izay efa eo anoloanao. Misaotra Andriamanitra ô. Mitsodrano ny tsirairay avy. Tsy tonga akory ny taona 2024 fa ity taona rehetra ity, andro rehetra amin'ity volana desambra ity, fa tapitry ny taona. Dia fahasoavana miampy fahasoavana, fifaliana dimbiasan'ny fifaliana, fiadanana itoeran'ny fiadanana. Izany no andanianao ny andronao amin'ity, andanianao an'ity volana farany amin'ity taona ity. Raiso amin'ny finoana izany fa ho tanterahan'Andriamanitra aminao sy lalana sokafany, varavarana misokatra eo anoloanao. Manomboka eto dia varavarana misokatra, tsy misy mihidy intsony. fa misokatra avokoa. Misaotra Jesosy Malala. Voninahitra Anao hatramin'izay dia mandrakizay. Tahio ny teny izay ho toriana androany mba ho teny hampahery an. Hampahery anay tsirairay avy indray. Misaotra Jesosy ô. Haleloia. Amen. Haleloia. Misaotra an'Andriamanitra isika amin'ity Alim-bavaka ity. Hijery tenin'Andriamanitra fohy tsika. Efa noteneniko anareo teo ihany moa ny hoe Salamo faha-66 dia Salamo fahadimy no vakintsika androany. Salamo faha-66, amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Tsy ho lava ny toriteny fa aza matahotra nareo. Amin'ny firy izao? Izao izao amin'ny amin'ny 12 alina pile sy folo. Tanteraka, sy folo tapitra tanteraka ny toriteny dia hifanao veloma tsika, hira resy sy namalana antsika azy rehefa avy eo. Dia andeha hatory tsika fa rahampitso tsika mbola hiatrika, rehefa avy eo moa izany fa tsy rahampitso e, mbola hiatrika ny fotoam-bavaka sy ny zoom sy ny fandaharan'izy mirahalahy dia rahalahy Tojo sy rahalahy Jonathan rahampitso maraina rehefa avy eo amin'ny 9. Salamo faha-66 andininy faha 13 ka hatramin'ny faha 15 dia salamo fahadimy andininy fahafito no vakintsika androany. Salamo faha-66 andininy faha-13. Amin'ny anaran'i Jesosy, hiditra ao an-tranonao mitondra fanatitra dorana, efaiko aminao ny voadiko izay notononin'ny molotro, sy naloaky ny vavako fony aho azom-pahoriana. Ateriko aminao ho fanatitra dorana ny matavy mbamin'ny setroky ny ondrilahy, hanatitra omby sy osilahy aho. Vitanareo iny teo. Salamo faha-66, andininy faha-13 hatramin'ny faha-15 nataontsika rehetra rehetra teo. Vitanareo. Niditra tao an-kianjan'Andriamanitra, nanefa voady ianareo. Nitondra fanatitry dorana. Ny molotrareo mihitsy no nanonona izay efa noteneninareo tamin'izany fotoana izany hoe ho avy ny fotoana ho tahian'Andriamanitra sy maintsy hidera an'Andriamanitra. Fa ity koa misy teny anankiray ao amin'ny Salamo fahadimy andininy fahafito manao hoe, Fa izaho kosa, noho ny haben'ny famindram-ponao, dia hiditra ao an-tranonao. Hikohaka manatrika ny lapanao masina amin'ny fahatahorana anao aho. Hoy ilay tenin'Andriamanitra, i Davida io niteny io, Fa izaho kosa, hozy izy, noho ny haben'ny famindram-ponao, dia hiditra ao an-tranonao. Hiankohoka manatrika ny lapanao masina amin'ny fahatahorana anao aho. Amin'i Davida ry havana, fahasoavana sy famindram-po izany fahafahana miditra ao an-tranon'Andriamanitra izany. Tsy ny olona rehetra. Betsaka ny olona amin'izao andro iainantsika izao no mieritreritra fa ny olona rehetrarehetra dia afaka hiditra hikohaka manatrika ny lapan'Andriamanitra masina amin'ny fahatahorana anao. Mba nahita adihevitra izay aho tamin'ny Facebook hoe matetika moa misy adihevitra ohatr'izay an, misy hoe ahoana ny nareo an, misy sary izay izao dia misy lehilahy anankiray manao débardeur dia misy tatouage dia manao kavina dia lava volo dia manao casquette mivadika dia dia hoe miditra ao am-piangonana dia ahirikiriky ny olona hoe izao ve ianao izao dia mba hivavaka. Dia ny titre an'ilay ilay tena fahendrena tiana ho azo anatin'ilay fampianarana hoe aza mijery olona ivelany. Dia inona amin'izay no dikan'izay? Inona no ny fiantraikan'izay? Tahaka ny miteny amin'ny olona hoe raha misy izany olona ao amin'i Kristy dia tsy tonga olom-baovao indray izy. Izao ry havana no tiako tenenina anareo an! Miaraka amin'i Jesosy an, na dia ny asa fivelomana miankina aman'aina nafondr'i Petera, tonga dia najanony ny lakana sy ny harato napetrany. Nefa asa fivelomana. Za zany mba miteny aminareo androany fa raha ny eritreritro momba ny zavatra ohatr'izay dia tsotra. Nen'i Petera sy ny Jaona sy ry Matio sy rehetra rehetra asa fivelomana. Ny an-dry Jakoba asa fivelomana. Ny an-dry Petera asa fivelomana najanona rehefa niaraka tamin'i Jesosy. Koa inona izay kavon'ila ry havana no tsy esoriko raha hanaraka an'i Jesosy aho? Lojika ve izany ry havana hoe raha misy olona ao amin'i Kristy, indro tonga olom-baovao izy? Ahoana ny maha olom-baovao anao raha kavina ary tsy fonao? Za zao hitanareo io an, hitanareo tsara, za koa zao taloha mikavina, hitanareo misy misy teboka kely io ny sofiko, manao kavina anankiroa aho taloha. Fa mba manahoana moa zahako raha mbola hanao kavina zao eto, fa miteny anareo fotsiny aho hoe za tia be an'Andriamanitra, dia zahako ny tenanareo aza mijery ivelany, tsotra fotsiny. Hoy i Paoly, Ny ahy ataoko taim-boraka ny zavatra rehetra. Ataoko ho fatoantoka ho ahy ny tombom-barotra. Ny an'i Paoly izany tena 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 hoe taim-boraka daholo ireny rehetra rehetra ireny. Fa Jesosy Kristy no ivo. Jesosy Kristy no tena izy. Ho an'i Davida, Amin'i Davida, tsy ny olona rehetra koa ny afaka tonga eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy ny olona rehetra ny afaka hiditra ao an-tranon'Andriamanitra. Tsy ny olona rehetra no afaka hiankohoka hanatrika ny lapan'Andriamanitra masina. Ry havana. Nisaotra isika an'Andriamanitra tao anatin'izay rehetra rehetra izay. Nisaotra an'Andriamanitra isika satria naninona? Nisy taminareo an, nahafinaritra ilay fijoroana vavolombelona teo an, misy taminareo an, niteraka nefa tsy miteraka. Misy aminareo nahavita trano, aleloia. Misy aminareo nahazo tomobile, misy aminareo nahazo asa, misy aminareo nahazo taratasy, misy aminareo nahazo vady, misy aminareo na dia ny ombinareo aza teraka nefa tsy niteraka. Henonareo ilay fijoroana vavolombelona iray teo? Misy aminareo ireo an, nanana omby, momba. Omby an, fa momba. Fa nentina am-bavaka dia tanteraka ny Deoteronomia toko faha 28 fa na ny ateraky ny ny biby fiompinao aza dia hiteraka anananaka, ny ateraky ny biby fiompinao na ny tranon-jazan'ny biby fiompinao aza tahian'ny Tompo rehefa tahian'ny Tompo ianao. Aleloia. Fa ity ry havana misy zavatra iray tiako hisintomana ny sainao, tsy tokony ho adinontsika, ary zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika, na tsy premier décembre, na dia tsy fankasitrahana, alim-bavaka fankasitrahana, ity zavatra ity, tsy tokony hadinonao. Isan-taona tsika mitadidy izay nataon'Andriamanitra, fa ity zavatra iray ity tsy tokony ho adinonao mandrakizay mandrakizay, dia ny fahafahantsika miditra ao an-tranon'Andriamanitra. Ny fahafahantsika mitondra ny tenantsika ho fanatitra velona ho an'Andriamanitra. Misy fotoana Andriamanitra dia tena miteny fa ny ja- ny ny fofona ny matavy entintsika, misy fotoana Andriamanitra miteny hoe eto ny ondry sy ny omby matavy, matavy no ilazany azy. Fa rehefa Andriamanitra indray miteny hoe jabora, samy tavy ihany ireo an! Fa rehefa Andriamanitra miteny hoe jabora dia mahamonamonaina azy izay. Izany hoe ilay fanoloran-tena. Ilay asan'Andriamanitra ataontsika, misy fotoana mamonamonaina an'Andriamanitra. Misy fotoana misy olona manao asan'Andriamanitra izany eo, mahamoa jabora ny hitan'Andriamanitra eo fa tsy tavy. Tsy ny matavy fa jabora. Fofona jabora ny henony. Fa raha ohatra olona ankasitrahany dia fofon'ny matavy mitsetsatsetsa miakatra eo aminy. Amin'i Davida, tombontsoa sy fahafahana hozy Andrabavianitra Clarisse, tombontsoa sy fahafahana ny hahafahana miditra eo anatrehan'Andriamanitra. Ity zavatra ity tiako mba hisaoranao an'Andriamanitra amin'ny androm-piainanao rehetra. Nahoana no tonga eto ianao? Nahoana no tonga eto aho androany? Maninona kay za no lasa mivavaka dia maninona ianao no lasa mivavaka? Maninona aho no lasa zanak'Andriamanitra? Maninona aho no lasa mpanompon'Andriamanitra? Dia maninona ianao no lasa mpanompon'Andriamanitra? Maninona ianao no lasa zanak'Andriamanitra? Dia hitenintsika hoe satria tsika nibebaka. Marina izany. Nibebaka tsika. Fa te hanontany anao androany. Fibebahanao ve no nahatonga anao lasa zanak'Andriamanitra? Tena ny qualité an'ny fibebahantsika ve no nahatonga an'Andriamanitra handray antsika ho isan'ny ankohonany? Tena nahay mibebaka ve tsika? Izaho te teny aminao androany. Tsy nahatokisan'Andriamanitra ny fibebahantsika. Isika ireto an, mibebaka androany, mety afaka iray volana, herintaona, 10 taona, adinontsika fa efa nibebaka isika. Andriamanitra mahafantatra ny, androany ianao miteny, fantatr'Andriamanitra ny afaka 50 taona ao ambadiky ny fitenenanao. Dia tsy atokisan'Andriamanitra raha izay fibebahantsika. Ny mahatonga ahy sy ianao ho tonga eto androany. Tsy satria tena tena saingisaingy, tena haintsika ny nandaha-teny nibebaka teo anatrehan'Andriamanitra. Tsia ry havako. Tsia ry havako. Fa satria nisy lehilahy anankiray nanaiky dia nahay niakatra teo ambony hazo fijaliana, nanolotra ny tenany tamin'ny fomba miavaka ho eo ambony hazo fijaliana, namita tsara ny asan'Andriamanitra izay nampanaovina azy. Ny asa nampanaovina azy dia mba hazahoantsika famonjena, mba ny hahatonga antsika ho tonga ho tafiditra eo an-tranon'Andriamanitra. Vao teny am-bavahadintsika dia niroahana. Teny am-bavahadintsika dia efa nisy sécurité nanakana antsika tsy mahazo miditra. Raha tsy noho ilay lehilahy anankiray nanao tsara be ny asany, niakatra tamin'ny fomba mahafinaritra tsy hitsapo am-pitiavana teo ambony hazo fijaliana, dia nanaiky no halatsa-drà noho ny amiko sy noho ny aminao. Nidera an'Andriamanitra ianao teo. Nisaorantsika an'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Fa manentana anao androany. Amin'ny androm-piainanao rehetra rehetra, aza miandry premier décembre. Aza miandry ny fotoam-bavaka alim-bavaka fankasitrahana eto amin'ny fandaharana Andramoka izao. Fa amin'ny androm-piainanao rehetra, aoka ho fantatrao fa tsy noho ny fibebahanao ny handraisana anao androany. Tsy ny qualité na ny fahatsarana na ny maha avo lenta sy ny hoe vavaka tsara lahatra tamin'ny fibebahanao fa satria Jesosy tia anao. Satria Jesosy namita ny asa tsara izay nampanaovin'Andriamanitra azy. Novitainy dia io ianao tonga eto androany. Fanaovana malala dia teny aminao hoe rariny raha ho ankasitrahantsika izy. Marina ny ataontsika, hivavaka ho an'ny firenentsika rehefa avy eo. Ho atambatsika amin'ity hira anankiray rehetra rehetra ity. 10 minitra izay toriteny izay an. Ho atamba 10 minitra pile. Ho atambatsika ao anatin'ity hira anankiray ity ny fankasitrahantsika an'Andriamanitra. Tamin'ny zavatra rehetra ara-materialy. Notahiana ara-bola ianareo, notahiana ara-pitaovana ianareo, nomena tomobile ianareo, nitombo ny karama, ny sy ny sisa tsy voatanisa. Fa ambonin'izany rehetra izany, tahiana ny ara-panahinareo. Lasa torotoro fo nareo, nefa fo vato. Lasa mangorakoraka tia an'Andriamanitra, na dia tsy te hahalala an'izany hatramin'izay. Tia anao Jesosy. Mahaiza mankasitraka an'Andriamanitra. Atambatritsika amin'ity hira anankiray izay efa ataontsika ity, izany fankasitrahantsika an'Andriamanitra izany dia hivavaka isika ao aorianan'ity hira ity. Aleloia Tompo ô! You deserve all the glory, Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory, Yahweh, Yahweh. You deserve, all the glory, Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory, Yahweh, Yahweh. Sing, you deserve, you deserve all the glory, Yahweh, Yahweh. Oh, you deserve all the glory, Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Father to the fathers, Yahweh. Ray izay tsy manan-dray Ianao Andriamanitra. Haleloia. You made the dry bones live again. Taola maina no velominao indray Andriamanitra ô. And you picked me from the Dia nalainao avy tamin'ny fotaka Jehovah Andriamanitra. No one can Tsisy mahavita tahaka ny vitanao Andriamanitra ô. Raiso ny dera sy ny haja. Mendrika Ianao Tompo a. Mendrika ny voninahitra rehetra Ianao. Haleloia. Andriamanitra mahagaga Tompo Ianao a. Tsara marina Andriamanitra. Mendrika ho deraina Ianao. Haleloia. Andriamanitra mahagaga. Dia tsara marina ihany koa e. Ianao ilay mpanasitrana. Tsara marina ihany koa ianao. Mendrika ho ahy ianao e. Haleloia. Ilay mpamatsy ahy. Fa tsara marina ihany koa. Ilay mpiaro ahy. Haleloia. Mpanafinahitra. Mpanatsara. Ilay mpanampy ahy, Aleloia. Merci Ao atolotra azy ny voninahitra ny tenany ary fa mendrika an'izany izy. Mendrika Jehovah ry havana. Aleloia, mendrika an'izany Jesosy. I lift my voice to worship you alone are worthy. Yahweh, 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 Yahweh. Amen, Jehovah Andriamanitra. Izany tokoa ny hiranay Jehovah Andriamanitra. Fa tena Andriamanitra ny hany fiainanay Ianao Andriamanitra o. Rehefa mahatsiaro an'izany tokoa izay Jehovah Andriamanitra dia tena mampionona anay tokoa Ianao. Fa tena mameno ny banga rehetra eo amin'ny fiainanay Ianao. Ary izay rehetra nisy tsy nahavita teo amin'ny fiainanay Andriamanitra dia nataonao Andriamanitra o. Misy tsy manana ray aman-dreny intsony izay eto. Fa Ianao ange ny ray aman-dreninay Jehovah e. Misy aminay tsy afaka intsony, tsy afaka manao na inona na inona. Fa Ianao no nanampy Andriamanitra o. Misy aminay Jehovah Andriamanitra, na ny hohanina aza tsy misy intsony Tompo ô. Fa Ianao no mamatsy anay araka izany izany Jehovah Andriamanitra. Misaotra Andriamanitra. Namindra fo taminay koa Ianao dia namela heloka Tompo ô. Misaotra Andriamanitra ô. Androany Tompo, raha ny tena marina, tokony alim-bavaka 2 alina na 3 alina na 4 alina indray ataonay. Raha izay rehetra nataonao, inona moa izay adiny 3 Jehovah? Tsy ampy izany. Tsy ampy izany raha ny nataonao teo amin'ny fiainanay Andriamanitra. Fa izay kosa matoky sy mino Tompo ô, fa nankasitrahanao ny nataonay teto androany. Nankasitrahanao ny fahatongavanay teto androany. Ny zavatra nataonay teto Jehovah dia nidera Anao, nanome voninahitra Anao, nahatsiaro izay rehetra nataonao. Fa tena nanao Ianao Andriamanitra. Tena nanao Ianao Tompo ô. Lehibe Ianao. Mankasitraka, mankasitraka. Hidera Anao foana izay isan'andro isan'andro, fa raha mbola tsy tonga eny amin'ny rahon'ny lanitra Ianao. Ho avy ny herintaona tahaka izao Andriamanitra, dia ho tsarovanay indray ity andro androany ity. Dia tsy ho voatanisanay ireo fahasoavana, tsy ho voatanisanay Andriamanitro ny fitahiana izay efa ho ataonao sy omaninao, tsy ho voatanisanay ny zavatra hilatsaka avy ao amin'io lanitra sokafanao io Tompo ô, fa dia hiainana izany fitahiana manana ambiaby izay Tompo ô. Niainga tany amin'ny tsy misy nge izay Tompo e! Niainga tany amin'ny tsy misy ange izay Andriamanitro ô! Nipetraka teny amin'ny vovoka Tompo ô! Efa saika tsy nanan-kialofana Jehovah Andriamanitro, fa teo Ianao Andriamanitra. Ahoana ny tsy ankasitrahana Ianao Andriamanitro? Ahoana ny tsy anaovanay fotoana? Ahoana ny tsy hanokananay alina anankiray hiderana Anao, indray mandeha ao anatin'ny taona izay manao an'izany? Jehovah ô, ankasitraho fa vokatry ny fonay. Aleloia! Hatsarain'Andriamanitra ny tarehinao. Hatsarain'Andriamanitra ny mombanao. Hatsarain'Andriamanitra baraka ianao. Fa n'inon'inona lalovanao, tafiry voninahitra anao. Efa tsisy n'inona vitanao intsony fa Andriamanitra no nanampy anao. Misaotra Tompo a. Yahweh, Yahweh, you deserve all.